dia tongava. Fifaliana ty amin'ny Auchan moa zany tena miavaka, tena tsotra fifaliana ny ainanao tany hatramin'izay fa tena hafa mihitsy zany hoe fifaliana miaraka amin'ny Auchan zay a. Dia zay le anatsonanao hoe raha te higoka zay fifaliana sy hatsarana zay ianao a, dia mbola tsy tara ianao, mbola misy afiry minitra amin'ny enina mahery 17 minitra zao a, mbola tsy ana fasahina mijoro manaova dingana hoe ty amin'ny fiangonana Auchan ty mbola pety fa ety ilay mpamonjy. Zavatra anankiray raha hoe atrehana filoham-pirenena mba tena hoe misy voninahitra be zany hoe tena mahafaly be hoe tena tonga ny filoham-pirenena maika fa zany Auchan zany le tena namorona anao a, le tena namonjy anao a, le tena tia be anao a, tonga eo dia tsy ho afenao e. Le tena hoe niaritra mafy indrindra noho ny fitiavana anao a, le fijaliana tena faratampo mihitsy nahazo anazy a noho ny fitiavana anao, dia tsy mba ho tsapanao ve zay le fitiavana le namorona anao zay nangatany aminao dia tsy ho afenao dia tsy hamaly venao. Mitongava re olona tsy hitanay tsoa izy tiany anareo hoe mitongava e, nareo hoe tianay ho avy fa fanahinareo a mitongava fa matoy izy mangitakitaka maheno an'izao fanentanana zao tena te ho avy misy antso aloha dia raisitsika izy Miarahaba tompoko. Miarahaba dia avaizy a. Fandrasoava ty sakafo manga ihany. Miarabanao ary. Manahoana ny fifaliana? Miaraba ny ambasadorany Auchan zay dia mahatatra zao katomasa patongavany Auchan zao ndray dia miaraba ny akona dia miaraba ny siriamana. Miaraba nareo rehetrarehetra eo amin'ny plateau. Keliny Auchan rehetrarehetra mahatatra dia famateana ny Auchan zao dia faly be zay dia io rakoraka mafy alefasa ary. io moa zany dia samy manana ny fanehoany fifaliana, mbola voapahana fotsiny reny. Tonga ety amin'ny fiangonana Auchan miainga feny amin'ny Simpiandrano ay. Ora sika ry izy. Miarahaba tompoko. tapaka indray moa zany le mbola ao ve iza le miatso dia avaiza somary fanapanapaka kely moa le antso a fa azakivy nareo re olona miantso azakivy any koa tongava ty amin'ny Auchan tsy sasa raha zay miantso anareo foana hoe mitongava fa tsisy ny karaty zay fomba fiteny zay a fa tongava satria le Andriamanitra tena marina mpanala ny fahotana mihitsy hoe miantso anao hoe mba aviry olona mba via fonjeo le fanahy fa nivaliny zao fifaliana be zao nge fa fanjinganana nivaliny zao izy ny ambasadorany Auchan fa tongava aloha iara-fety be amin'ny onjikeliny Auchan anenjika fety etseroa raha atao andoavam-boly io ary fety ingely amin'ny amin'io a ho avy ao ia Auchan tsy misy fidirana tsisy vidim-pidirana na ny ariary nefa tena goavana ny zavatra ho azy maimaimpona na vao maheno azany ary hoe ho avy eo le namorona na vao maheno azany ange tena tonga dia mataitra be tonga dia mahaliana be nge zany na dia hoe tsy kidika fotsiny azy ianao a vao maheno zany aloha raha mba tsy diako kely mihitsy ny zavatra zany aloha andramana fa dia tena hoe tafiditra ny atso izy Allo. Miarabanao a iza le miatso iza Samuel avy Ambomarina andao Samuel miaraba ny dada Iavasy Auchan ary miaraba ny ambasadorany Auchan sy Tedia Elias Siriana ihany koa misaotra betsaka ambasadorany Auchan fa raha teo ianao a tsy misy zao fety be fankalazana ny fiverenany anarany Auchan zao ka dia faly ny foa manatrika an'izao fety be any Auchan zao ary mbola manasa ihany koa ny olona rehetrarehetra zay manam-pofinaina dia manatrika ty fety be any Auchan ty tonga eto amin'ity planeta Terre ty ilay mpamonjy ny fanahinao a aiza miavonavony ianao fa tongava fa tonga eto ilay mpanafaka amin'ny fahotana zay tapaka moa
lasa mo Samuela ka dia tafita ny afatra hoatsika rehetra voatokantrano ka dia zay zany ny afatra avy amin'ny Samuela aza miavinavina nambarany fa tongava amonjy an'io Andriamanitra mpanafaka fatany io vonjay hoe ty Ambodrabe dia ho tsapanao hoe inona moa misy inona ny Ambodrabe ty iny misy mpanafaka amin'ny fahotany aty misy mpanafaka amin'io faratsina sy izay tsy mety ho afaka io satria ety ihany manana fahefana anafana zay ka dia asainantsika rehetra tongava soa afaka fotoana foy izy telo mena ka zay keo azo sasy malala tiana hoe tokony tena alinanao mihitsy zany hoe fa ahoana loha tsara izy da loha tsara zany yahosa jajajajainy eto amin'ny plateau eto zany foana tena za aloha manoro hevitra anao hoe raha za ianao tena makaty mihitsiny dia tena ahita mihitsiny ianao dia tena atsapa mihitsiny ianao am'izay voavaly daholo zay any anaty sainao rehetrarehetra any mba manandrana aloha na dia ataoko hoe tsy aka anina azy ianao fa rehefa manandrana moa dia nofantatrao tsara ny tsirony hoe zany misy an'le hoe koa hoe andeha ihany lona hoanina tsy hoany aloha mandeha ihany tsy hainao zay fiafaranao eo mety ratsy ihany zay fa rehefa tonga ianao dia zay ny zava-dehibe fa anjaranao moa izy iny fa nzay miatso ary tsy reraka zay afarango matonaly rango jiska maraindray ty zao ty mbola tsy nipika masofa mbola manetanatsika otokatranao foana hoe inona moa ny aretana eto tadedio fa tsy tianainareo very tsy tianainareo dia mbola tsy mitapitra ny antsoantsonay tsy mbola niteniny dada vasy aosoa malalanay hoe oka zay fa aza miaso tsony misy antso ao tokatranao ray sikarize daraba toko after the merina vena ambany baolina miantso marahady le soir marahady Aleluia sy miakohona faly de faly tena le soir no teto amin'ny voninahitra sy salamana dia tongava daholo dia manodidina zay dia zay iena re misaotranao ny trany antso tondra aloha sika naraka hira ndray daoare dia raha iny anjalana ianao dia sady mandindia ianao miheny hira miaraka aminay rehefa vonina ny teknisianina dia ho arahantsika avy hatrany zay hira metsiketsika be zay iarahantsika mifaly ao atokantrano sy ny an-dalana eny ara ka dia ho arahantsika avy hatrany zay hira zay ndahoary Magkalasan niya
fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e. Ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e. Dia tafaverina somatsara moa atsika hita amin'ny fanentanana fety be any Aosoa androany 4 mars io afa-tsy hoe amin'ny mbola roa fa efa afaka fotoana vitsivitsy afaka ora vitsivitsy moa zany fa tsy fotoana fa efa mikadana nge le 4 mars le fatongavany aty ansimy be zay mety fa olona fa ansimy be ao mety misy koa mbola eny andalana fa angakangany miazaka za manaova tongotsakatoka moa fiteny na anaty bus ary anao dia tongotsakatoka foana zany ve sa tokony efa ho tonga tena lavitra fandraisan'antso anatin'izany rehetrarehetra mbola mandeha ny antso an-trano zay azao dia vadina miainana etsy nareo fa zay moa ety tsy maintsy hoe hiteny foana fa raha ohatra hoe zao hoe anao vao namadika radio na hoe senza namadika télé anao dia mahita sy mandeha anay dia le fety 4 mars tantarainay eto zany dia fety le Andriamanitra namorona nasainao androany le daty ankalazana sy amezam-boninahitra anazy mianaka ie dia zay no anasanay anao hoe tongava ame voninahitra an'ilay nahary anao le namorona anao le be fitiavana be tianao nanolotra ny ainy teo any azy fijaliana ho famondrena anao androany ny fento fankalazana anazy mbola tsy tary anao valio ny antroantso ny miantro anao valio ny fitiavana anao mbola tsy tary anao raha izao ianao vao tapa-kevitra hoe aleo za andeha mbola amin'ny enina mahery efatra amby telopolo minitra zao enina sasany mahery sahoana présidence marina mihitsy zay izy telo menanda efa mandeha dia mandeha ny fotoana mandeha ny lera ka dia sao dia ho taraka ihany ianao fa tongava aza tara anao ety ambodrapety ny fotoana rehefa aveo afaka fotoana foy dia gadona zay ora fidirana tamin'ny fiangonana zay satria miandro ny toromarika avy any amin'ny ambassadorany Aosoa zay dia Elia fa araka ny toromarika teo moa dia hoe ao amin'ny Sinibe andrano aloha dia aveo tsika miaraka amin'ny tandrozotra mame voninahitra ny Aosoa miaraka amin'ny matso na ny carnaval mitandrozotra ho hitan'ny lay mpamorona indreto zahay dada malalay avasy Aosoa fa manome voninahitra anareo satria tsy misy akoatranareo ny mpanafaka fotana azy mpamonjy ka dia atsoina atsika rehetra ao tokantrano sady aseho atsika ny rehetrarehetra ihany koa hoe
tapaverina ny anarany Aochoa no ny vonoiny Aochoa izay indrindra moa malalatiana ary ndreto zay amerina ny voninahitra Aochoa sy dada izay indrindra anatin'izao fety be zay a ny fiverenan'izay anarana zay indrindra anarana manafaka faotana anarana afakely tsy misy afa-tsy izy ihany no mahafaka faotana ny akoatran'izay a mpamitaka sy mpandainga ny vokatry zay mpamitaka sy mpandainga zay de manao ratsy ny olombelona tsy misy afaka amin'ny faotana zay ny antsonanareo hoe nareo zay teo afaka amin'ny faotana maniry misy antsombonina raisika izy ampidirina avy hatrany miaraba tompoko tapaka andreo tapaka avy hatrany moa zay olo kefa somary ny andalana daholo de tsy mary le réseau somary mitsotsoka ihany fa aza to sakan'izany a midira miantso efa reny ny laharana téléphone moa zany hoan'ny mijery télé 34 75 efa misy ny antsombonina andao aloha raisika izy telmenata miaraba tompoko tompoko salama tompoko miantso dia avy aiza tapaka moa zany fa tafita ny fiarabana le tapaka avy hatrany moa zay zay moa zany anazy zay miraba ka de indrasana avy hatrany indrasana hatrany ny asonareo ka de raha tsy mbola misy moa de resadresaka foana ny fiantsonana ataontsika androany tsika tena ataontsika atoantsika tena manakoako mihitsy tena tafaverina ny anarany Aochoa sy dada Iava tafaverina ny voninahitra izy mianaka ndretsika rehetrarehetra enao zany zay ho avy eo de enao anisan'le amerina ny voninahitra Aochoa enao le anisan'le makasitraka ny asa vitany Aochoa tena hoe miaraka zany tsika rehetrarehetra option an'izay miaraba ny ambassadeur ny Aochoa Jiaja Elia miaraba ny Siriana ny angonony ary faly be mihitsy ny izy aloha le miantso mandehan'ilay Aochoa maheno ve planetateur ity maheno faly be mihitsy allo izy le miantso idéal abaty alakamisy idéal abaty alakamisy dawary de tena faly be mihitsy efa ela moa ny andrasana an'izao fety zao satria efa tany amin'ny tany alavitra tany amin'ny farany dego tany nefa tonga ty amin'ny fitiavana ny Aochoa tena faly be tena tena fifaliana ny fo e tsy tatsony zay lazaina efa miomana mafy zao efa andeha indray anao ny fety be androany ary tena feny fifaliana mihitsy ny ary tena midiboko ny fifaliana androany zay tompoko ya mafinaritra tafita ny avatra idéal ka de zao idéal izany ny mpiaino avy any Dego lavitra zany Dego zany a arivo mahery kilometra zany hoe 200 kilometatra ny alavitra zany lalana izany a raha miala ty amin'ny foibe Antananarivo ka de tonga izy sarandalana koa hoe tsy andanja zao de niare tena hoe tsy mahalavy tany tena zay mihitsy teo zao avany Dego misy koa ny avany avelany avany Togo Comoro France Chine ie de itanao zany hoe tongava rery enao etatera antso manaraka izy telemenata miaraba tompoko tafitra tompoko miaraba tompoko iza le miaso da avy aiza Allô? Efa tafita miaraba anao teny anao dia sara tompo miaraba manokana ny dada malala Iava dia miaraba ny Aochoa tonga Somatara ety amin'ny planeta Terre misy anay izay dia miaraba ny Elia Jiaja ambassadeur ny Aochoa miaraba ny Siriana sy ny mpanarika rehetra manerana an'izao tontolo zao dia mifanolotra fandaharana ihany koa fandaharana le miantso iza maneho fifaliana iza fa zafady tena fety fety lehibe fety ny Aochoa 2025 zao indray fa dia sisa sozy lazaina fa be lehibe ny hafaliana fa dia miantso anareo rehetra zay manaraka zao radio télévision RTVana fahamasina zao tongava daholo anatika ny fety be efa vonina tsara tena hafa mihitsy fety sy mitovy amin'ny rehetra hatramin'izay ty ary tsy mbola fahitanao tany amin'izay misanao tany
fatongava aloha misotro ny fifaliana indray fa tsy miala maina nge anao tanao ansa ny fifaliana anaraka anao ary mety amin'ny fotoana io koa no anavotany aosoanao fatongava tongava dia azo atao zava-maivana mihitsy sy andran'ity dia tongava sy daholo ie zay de misaotra betsaka anao ihany koa amin'ny antsoin'izy raha hoe tsy mahalavy tany mihitsy ty resaka fitiavany ty iaosoara moa avy any amin'ny lanitra avo be de avo any tonga ety amitsika ka ahoana moa tsika raha tsy ampafiriny koa ngerany aty amitsika ka tongava rery olona io akaiky kely mbola freana osinina fotsiny eo ka zay moko no arisymenada misy oam-pitenenana zay hoe tompo tanana indray no matsaka rano maloto fa ny vahiny indray no mahita ny rano madio ka de aza anisan'izay ianao fa aleo tonga mba tsy isin'izay fanenana zay mba tsy hanenina anao rehefa ho avy ny fotoana tongava vao teo nisy ny azy teo avy any adigo avy any ivelany marobe nefa tonga matoky avy efa maro de maro ny olona ao ambany eo tena efa maro andran'izay fety be zay satria makotrokotroka ny fankalazana antso manaraka ary miaraba tompo mandroso ianao ary tapakafanesisika kely ny lasa momenadaka ampidirisika avy trano io rehefa aveo fa mandrapisy an'izay ato zay aloha de iresadresaka foana atsika hoe aizanareo tongava rehefa aveo ity ambodra-peto ny rendez-vous miandranareo eto aosoa lay cadeau mamibe zay tsy mafoy hoany zay tia anazy misy antso are tapaka zany hoe le avinavina zany lao am'zay rehefa tsy fotoana zany na de mba hoe maheno zany hoe afaka mifahotana zany fe de tsy mba mampalina anareo raha mba hoe atao amin'ny fisaina normal fotsiny ary tsy mba mampalina anareo hoe zany sam'zay ny natao anaty fahotana de misy tonga fa manala fahotana raha iza aloha zany na hoe mbola tsy zatsy tato ary mbola nandramako aloha zany hoe tena manala fahotana marina ve fa ny olona mantsy ny mihaino le vavan'olona fanaratsiana hoe zao ny ao ambodra-peto ao zao ny ao hoe fingonana motsy zao hoe miboridany tsy fa tsisy an'izany akory aty zavatra mandeha tele fa lasatatra efa tenenina foana hoe iaosoara fa sahirana avy any ambony avy any amin'ny lanitranlanitra avany andeha amonjy anao zay olona mpano ratsy mpanota aty mbola ozy ihany ny sasany hoe manana démonie le io zany hoe na de efa tena na de tsy maintsy misy foana reny mpanaratsy reny le olona tsy manatena ho any amin'ny elo reny nefa mitetika ny ho any amin'ny tena paradisa aza manatena fa manatena pokaty fa petretany rehefa ny tena resakisika mory izy telo menada rendez-vous rehefa aveo ity ambodra-peto efa misy ny azo vombonina andao resika aloha izy telo antso ary miaraba toko manosanao iza le miatso de avy aiza ambassador Debia Elian dia miarabany soriana koa amin'izao fetiny katomasa zao dia no fifaliana zay reny avy ety Ambotomantaka efa zay avy ety Ambotomantaka efa mivonahitra ny aosaka fetiny katomasa tamy be zay rehetra miaraka sareo afeny Ambotomantaka efa pitapitetiana fetiny katomasa zay ralasatatra mahafinaritra be asakasaky zay tsy ho avy asakasaky zay tena nenina tongotra amatana zay tsy ho avy sady hoe aleo mahita zay tataraina sy alohanareo hoe mahita aza mipesaka eo am'le place tataraina so de manena antso avy atrany tafiditra anao miaraba tompoko allo miaraba tompoko tahaka moa zany antso fandondry aloha tsika anaraka hira indray aloha raha misy ny hira vombonina amin'ny technicianao de ndao anaraka hira an'izay ary tsika de avy eo daholo ray ndao ary anaraka an'izay hirahira izay Guarireta,
Zay bidra zay indrindra mbola ao anahy teo fanentanana moa zany a tena miakatra ny hafanana miakatra maropana ary zareo a fa mbola tsy nanalakanjo mihitsy moa zany vokatry hafanana sy ny fifaliana mafana be ko hitanareo am'izao ny hafanana mbola voeto fotsiny areo a fa mbola aiza zany rehefa hoe tonga ato mbola iona amin'ny ondro kely be dia be a iona amin'ny rehetra santatsa tsy hay foafiry zany ny hafanana sa foafiry ve ny hafanana ha ela ny rasana ty katomary ty fa tonga ihany izy androany tena hoe fety miakatra ny hafanana tena tsisy osityry zareo a manenina tsy tonga mba tongava moa zany fa tena tiana ingenareo mba hofonjeny izy mo mba tongava ozy raha lasantatra teo mba zay teny aminao hoe tongava ianao raha tia isolozifale zay tongava ianao raha maniry any ao soa fa afaka sy tonga koa anao rehefa ohatra tsy maniry a safidy le de izy tsy terena tsinony tsika zao tena safidy tsika no hoe jusqu'à maraina mihitsy ary mbola sy natory ny fitiavana daholo aton'izany ka zay tsisy olona vita tsisy sarotra be ny hoe andeha atso nareo mena vola aya vola eo aya zay indrindra tena hoe miaraka amin'ny aosa zany tena hafa mihitsy tena hafa tsy mitovy amin'ny fiarahana tsy azo avitana izy fifiarahana amin'ny zavatra ny eritreretina ho tsara mihitsy zany fiarahana ny aosa zany tsy azo avitana satria izy tena zavatra hoe tena tsisy ohatran'izany miaraka amin'ny aosa fa na filazana anazy a tsisy teny malaza zany hoe tena asarana miaraka amin'ny aosa zany isetonera lasantatra izy raha mialalatina tsy hita tsony zay tsonan'ireto olona reto hoe atao ahoana fa de fa mitady ny hevitra misy tsika hoe ahoana ary zany ny fomba mahatongava anareo ety kanefany a na de mitady hevitra ary zay a asafidinao foana io miakina aminao fa zay miteny hoe safidio le fahamarinana safidio aosoa safidio le kadomamy hoe mahaiza mifidy so de diso safidy manka tsy ianao adala re zay olona zay raha mbo hoe efa misy antsy loha ao raisitsika ny allo tafiditra tompoko allo somary miteny mafimafy kely azafady a allo
efa tafiditra tompoko zany izy a tsy manaraka jirotsika nena tsy manaraka miarahaba tompoko miaraba tompoko tapaka ihany koa moa zany tapaka mo somary fa ny andro ao avelany ao tena tsara ny tena tsara andro ao andro sady masoandro a tsisy hoe erikerika miarahaba tompoko misy ny andro izy zaranao sady dia elia sisy riana Aye. ado afatia ambady fotsiny no miandro rabana allo tsy misy tantarena tsy misy lazaina fa zay zany zay ny teny le teo zay telomena-da ianao zany raha tsy ho avy androany dia ianao zany anisan'ny ny am'izay alina zay misy ry izy telomena-da izy raha toetrandro zay cyclone teo fa ka zay hoe cyclone zay fa nefa raha am'izao andro zao a tena mpanamboatra ny cyclone sy tonga ka de antsy manaraka raisina ora tafiditra allo raha sy tafiditra moanao de resadresaka ihany mandrapitsofoka anareo ao fa raisina nareo tafiditra eo ka de tena hoe mahafinaritra ny andro ry izy tena telomena-da mahafinaritra. zany ka tena hoe ie afana ty fety raha ny eritrereto zao tena hoe tena ho ratsy be io andro amin'ny katomarsa io orona sy miaraka ny rivotra tsy fakahitana matetika rehefa katomarsa nefa ny andro any a tena hoe za maky seza voka kely tao avelany tao nahitako an'izay tena hoe tsara ny andro e tena tsara ny azy de fanatsara ny andro na ratsy ny andro zatao masakany tonga ngeva le andriamanitra reo olona inona indray ny akory izay tetavinareo fa tena nefa manala ny fahotana ny andriamanitra tena marina mihitsy no ho avy ary rehefa tonga moa izy a ny ambasadorany Aosoa nitondra anazy a tamin'ny fitoriana nataony ambasadorany Aosoa nafataratsika ny Aosoa le manala ny fahotana tongava rere nareo zany a aza mieritreritra mihitsy hoe tena zay tena hoe mirediredy zay tena hoe tsy hitatsoa zay ho tenenay tena tsy izay mihitsy le izy fa tena nalazainareo fa ho lasa dala zay tena adala ao amin'ny Aosoa zay tsy maniry zany zany hoe rety efa mitapo mihitsy reo Misy anjo dala mirediredy misy nareo reo zay zany le teny zareo antso avy atrany ao atokantrano ao afitrany anao hoe patapaka le izy io ale fort miraba tompoko saka anentana ny olona de faly be moa zany zao tena faly be ny amin'ny fahatongavany Aosoa zany tsy hay misy mamohana lesa tena faly be mihitsy de anentana ny olona ivelan'ny fiangonany Aosoa zany tongava am'izao katomarsa zao hoe fety be ny zao zay tena tiany Aosoa raha matsapa zany ianao hoe te ho afaka amin'ny fahotana de manatona ny Aosoa satria Aosoa le tsara indrindra Aosoa no tokony fanahinao ao ia tafita ny avatra maka ianao a zany setraka raha ohatra ka tsy ho avy androany dia ianao zany le hoe aleonao zany ianao ho faty eo efa le mpamonjy anao ny tonga eto anavitra anao sy amonjy anao dia aleonao maty eo ka io mo malalatina ny safidiny azy latsaka anatin'ny lavaka mangitsongitsokana anao Aizany tsy an'le hoe zany ary misy tady mboraiso ny tady iny andray anao a de ho sovetsy andray monao a anaty lavaka any ny afaranao a ho tototro ny tany any anao satria efa ho avy niroro tany vesaka ilozy efa ho aviko efa ho avy niroro tany tsy aloha mandoso satria amin'ny Aosoa mirediredy rehefa migadinao aminay zay ororo tany zay a de hainao tsara izy mirediredy zay sa adala orana kely iny ary otsakorana kely firano iny efa mioroorona iny ampamarina etrehtra iny hoe iotsaka ny tany zay inona moa dikan'izay miakatra ny tondraka ny rano Aosoa nareo teto de nafantatra tsara mihitsy fa ho avy ny loza zay tsy misy vahaolana fa Aosoa ihany vahaolana ka vahaolana Aosoa ty androany ty ry izy telo menada vahaolana de androany zay tonga ety ko maniry sy mangeteta zany de azo ny vahaolana zay tsy laikado be mahafinaritra be sa tena mahagaga ngery izy telo menadala miteny ny olona hoe nareo hoe tena adala mihitsy sa de aloha mba apetsaka le fantany izy iza zany tena adala le manota foana ve sa le afaka amin'ny fahotana sa hoe inona mihitsy zany tena hoe tianareo anaporofona anazy hoe tena afaka amin'ny fahotana ane zay e fa zava-tsy hainana zany fa tsy ambamboarina zava-tsy tsy hainana koa zany tsy hainana amin'ny tantarana zany aminareo any satria tena tsy mampino ny olona mihitsy ina zay le hoe afaka amin'ny fahotana zay amin'ny olona manota foana fa omena vahaolana fa leo manota ihany ohatra ratsy misy indry izy telo menadala ohatra malagasy ty hoe tsy mihina
mino matony raha tsy avy mandevina tena rasy mihitsy le ohatra malagasy tsy mino maty ianao zany tena tsy mino ve anao raha tsy hoe tena hoe inona zany raha sy tena hoe mahita zany efa ngetsika efa hitany efa hitany nefa ianao dia mbola tsy mino tsy tamoanao fa ampidirina ny atso rehefa vonina ao atokantranao raisina avy hatrany afaka indray ary aleo aloha toizina le fetsona ny olona hoe mbola tsy tary ianao raha izao hoe le olona le mitaza iny loha zany teneniko foana fa misy manko le mitazataza neny amin'ny sisiny eny fotsiny ie dia milaza hoe mahafinaritra be le fetinareo a nefa nizy tonga tsy kory a fa mitazataza ny fotsiny allo allo tafitra ianao iza le miatso dia avy aiza miarabana matadorny ao izady ay ao toa iza le tafidy ondrikely aoso dia iza le tafidy tompoko tapaka le izy dia lasa miatso a fanamarinana trany anaranareo zay miatso a dia nitoeranareo toerana misy anareo a tenena avy teneno ihany faly loatra ve dia miretirety malalatina sy ezra sy ezotra tsy hita zay ho tenenina tsy hita zay ho ambara satria soa miaraba tompoko tafidy tompoko miaraba tompoko ao ve o ato miteny mafimafy mafimafy kely anao a ampiakaro kely ny volume irika avy aty anosy be angarangarana mitenena mafy azafady fa tena iza ambany irika avy aty anosy be angarangarana eny ary reraka dia reraka tohizo a raha ny teninao e irika avy aty anosy be angarangarana miarabany de rabanao ndao ary Eliasy dia dia miarabany dia sena mba miteny mafimafy kosa e ya maheno mitenena mafy maheno fa akaikaiky ny micro anao a dia mitenena mba mafy miteny mafimafy ya maheno maheno atomboy kely volume e ya maheno miarabany dia dia miarabany sena tena nge zay teneninao dia pianaka lafo dia afaka miatso indray anao avy eo a mampidiritsika ny atso manaraka fanamarinana trano mitenena mafy tenena mafy fa tsy eny laha fotsiny nge ho ankiredianao e tenena kely ao atokantranao tsy hainareo ve zay ty zay mbola tena mbola ao tsara nareo tsara mihitsy ye ohatrzao sasy lolaisina aloha ny antso miaraba tompoko miaraba tompoko oa e manalavitra an'io tsisy zavatra moa zany fanamarena kely aloha mba miataka kely an'le radio kosa e ianao zany a mba efa tafiditra ihany ianao lavitra ny fahita lavitra Nefa miatso a ataovy lavitra koa ny onjam-peo anao amin'ny radio a ianao zany mba tafiditra ihany nefa tsy miteny ataovy maty lavitra fa za atao akaiky satria zay mahafahita lavitra anazy fa tsy tsy fahita hitana akaiky dia lavitra dia ataovy lavitra koa ny radio anao a mba tsy sinny feo hafahafa ny tokantrano any mba manaraka allo tafiditra tompoko Elina dia tsy fampifangana tompoko miarabanao tapaka ny raha aby izy dia tapaka raha maheno feo hafahafa nareo tokantranao fanamarinana vokatry ny fanomanana daholo zany satria tsy moramora ny manomana an'ity fatongavany aosoana ity enao tokantranao satria faly zahay a dia ainareo ihany a ao tokantranao satria avonina zay a tena hoe andray any satria efa tonga iaosoary sady tena hoe efa tsy napatory anay mihitsy zany fiandrasanay ny aosoa zany tsy manaraka andao raha isika izy miaraba tompoko iza le miatso miaraba tompoko miaraba anao laha atao avy aty a Beleramy a lahoany koa avany a Belera amin'izao fahatongavan-katomary zao dia faly miaraba ny ambasadorany aosoa sy adia dia miaraba ny siriana sy ny ankona dia miaraba ihany koa ny ondrikely ny aosoa rehetrarehetra tratry ny katomaritra daholo dia zay io zao a efa ty andalana dia amondy ny fety any Ambohidrabe mahafinaritra ny anto a dia manasa an'izay rehetrarehetra amin'ny ainy sy mbola mandre mbola tsy tsara ilay olona fahatongava famonjena goavana be ny hoe ny aosoa asainay nareo fa tena tsara be zany hoe
tonga eto izy hiatrika azy tsika androany anatrika anazy mivantana mihitsy na hoe tsy ahita anazy directeur fa tonga eto izy manasa anao zay ndao hiaraka amin'ilay manafaka amin'ny fahotana tsy hanotatry no miaraka aminay tafita ny afatra hoan'ny mpianotokatrano ndao hiaraka aminay raha te tsy hanota ozy izy teo mazava ho azy tahakatsika akory izy efa tamena satria allo tafiditra tompoko miaraba tompoko te mafimafy azafady ny volume anao no ampiakarina fa ny telefonina koa tsy vérifie any fa sao dia ny volume ny telefonina zany anao miteny lany fotsiny ho crédit anao rehefa tsy mite mafimafy zany sakafo be ny tena ataovy tena farany tena matsiro lora isika vetsany tafiditra tompoko mandetenao tompoko maheno allo azy lona antrafandray moa zany rehefa tapakizy jus famafana ny andro mafana ihany koa fidy raha sika sy famezam-bola zany ahotra tsy maintsy toeratsemboka ianao za aloha dia efa manorohevitra hoe ataovy mevamaivana ny rano ny jus raha afaka mitondra jus ny sakafo tsakotsakoana eo ny tsakitsako maro isan-karazany azo atao daholo zany ny sakafo aza tiany daholo zany rehetrarehetra zany allo manaraka ary tafiditra tompoko tafiditra tompoko miteny avetsany tompoko lasa ngamba mipeno atsika allo ny olona le mieritseritra zany hoe le adala mihitsy reo amin'ny aosoa reo adala mihitsy reo fa aza kokoa misy za manala fahotany tena misy zany reo olona avina reo nge raha mananjana zany de hitanareo fa tena tsy adala akaiky zay fa ahoana moa zany am'izao fiainana efa sarotra zao ry izy telo menata dia tokony ho possible aveo hoe isy olona roa arivo manaiky horeborebena fotsiny hoe andao zareo hiala fahotana dia mitoetsato izy manapatongany am'izao fa tokony zavatsy tsy possible zany fa matoa misy olona roa arivo mijoro hoe zay tena afaka fahotana tena misy manala fahotana zany olona zany ve dia ho karamaina daholy dia ohatriny akaramana zany mena vola daholy fa mba hovay le fijery ozy le bibisitera zay hovay le toetsaina tonga avajery ozy ny any amin'ny sisitany any ka dia anjaranareo no mandinika sy makafaka zay miantso dia mbola misy ny fotoana hoe tongavanareo rehefa aveo hoe tena nefa tongavanareo rehefa aveo afaka fotoana fio any dia aloloha miantsika ora ihany ny ao atokantrano amin'ny fito mahery minutes efa kely sisa dia tonga dia koa ny amin'ny valo le rendez-vous etsy amin'ny sibe andrano fidirana efa be olona efa era misy tamin'ny enina ary ngambelo menadà satria eritreretratsika fotsiny zay makany zay fa marina zay hoe efa maro dia maro zay ny olona satria efa kely sisa zay efa kely sisa dia vikazona zay fa alelera koa mandeha be mandeha tena mandeha tena indrindra no anotananatsika hoe sao dia vary marina nareo fa ny fotoana mandeha ny ora mandeha ka sao dia ho taraka any ianao ozy le fitenena zay hoe taraky any tarasambo sao dia tarasambo any ianao ka tena marina ianao hoe pasa azy raika tsy mahatarasambo zany hoe raha olona ray zany tavelany raha ny sambo dia tsy mizany tao foana amin'ny manaraka zay ianao mandeha tsisy tsony mety tsisy tsony ny amin'ny manaraka ny voyage manaraka fa ity ny voyage mety ho farany andehananao zay anaovanao anapahanao ny be anao anaovanao ny embarquementanao any amin'ny lanitra iaraka amin'ilay tsy mahay manota tonga avanareo rehefa aveo ry malala ao tokantranao ia raha ny amin'ny rahamiranosakany amin'ny sambo any moa izy telo manena da dia misy ny hoe fiandrasana an'izay rano zay satria tsy afaka mainga ny sambo raha tsy misy ny rano tonga rehefa tonga ny rano mananga ny sambo dia efa iainga izy zay ary efa mena fotoana hoe am'izao ora io ry mpandeha am'izao ora io dia takantsika miatso hoe amin'ny valora manomboka zay fotoana zay rehefa aveo dia efa antso efa rango hoe lefa nanomboka hatramin'ny firy andro zay efa mabolana iainginy aizinareo tongava allo salama tompoko fandeha miarahaba manakatorasiadiarelia tena fane dia koa miarahaba ny sinyama
fa io tena loharano na isana ny fadahina iavaky ahotra fa tena faly satria tonga sody izay ahotra dia ty amin'ny fany izay ty miditra leana koty fa nefa ny dia ty misy an'leana voafidy voafidy dia tonga ty dia tena faly fambasoavaky amahintsiny izany amin'izany dia miantso ny olona tsara foana izany efa azahoatsika dia tena tidy any ahotra teo aka fahotany io allo maheno ve venao adinao andao malaky raha tonga nafantan'ny ahotra ty maheno andao tonga dia anao mety dia andao malaky raha fa miady anao ahotra zay indrindra aia zany tsika amizao rehefa avy eo zany tsy maheno misy moa zany maheno ve efa andalany tapaka zany zany satria tany mahitsy izy hoe nianina nefa izy efa hoe afaka valora zany hoe fa eny andalana izy zany raha zany araka zany fitantarany anazy zany tena hoe asakasaka ianao zay tsy ho tonga aloha fa le namorona anao no avy eo tokony mba ho hita zany ianao hoe hita le firongo zao hoe misy fanasana anankiray zao dia nanasa le filoham-pirenena dia tsy tonga ianao nefa ianao nasay tena ho avany amin'izay ianao hoe tena manomboka eto ty olo ty tena ho aloko amin'izay zara mba nanasa maika moa fa zany hoe ahosoa misy antso aloha e ny antso manaraka re tafitsy tompoko allo miaraba tompoko ia tapaka moza iato zay ry izy telo menada ka dia fiatsona tranona ataotsika amin'zareo atokantrano efa kaiky tsinona le aizynareo valo efa ho avy zay fety be zay efa afaka fotoana foy eo satria efa latsaka kely zao ny amin'ny valo latsaka firy za ora zao latsaka dimapolo tsy mahita ny tena anay ka dia ia zany hoe minitra vitsivitsy zany sisa dia gadona zay fety be zay zay fankalazana manetriketriky zay fanokafana ndray io ta fiangonana ndray io fanokafana ny fetiny sa dia efa ela nanomboka ary nefa misy antso tokatranao raha tafiditra ary tafiditra tompoko allo miaraba tompoko misy atia bodapiny e rabanao ary misy atia bodapiny Sampai meraba ni ambassador saya berjaya ya. Meraba ni Siriana Sinakuna. Kenapa sih? Di antara lagi mereka juga Sina Budapest. Vai. Ya, misalnya efa osimbian rabo ve tokony efa kakety zany nareo miafa sa mandeha ye mbola mitenge le olona ay mbola ao izy mbola ao ve mbola ao lasa moa izy dia makasitraka anao efa tafitany avatra efa ity akakakety izy manodidina Modrabe to Simbiandramo matsy efa akakakaka dia zay ny teny anareo manahoana anareo ao amin'ny Simbiandrano anareo fa fa zay moa raha misy atso any ambadimbadika any dia raisina foana nareo rizy telo menada mandrapatonga zay atso zay dia entanina foana zareo hoe nareo azavarim-barina za taratara fa tsy hainareo any mody milamindaminy mody ohatrany tsisy nininina fa niloza dia tapika fina zay na ny afatesanao aranga hainao zay anao vao tsisy zay anao vao iraviravy tanana ka hiteny hoe aiza Yahosoa aiza Elia efa tara loatra ka tsy mba tsisy inona zay fanenenana zay dia tonga avy anao rehefa avy eo mbola tsy fatana ny amaraisy afaka mbola misy rapitso fa ny tena nasana aloha androany fa io ara mbola mitoerapitso mbola tsy fatana rapitso tsy fatana anao mody resilatra dia vononony dia volany ambadika any anao rehetra ianao mety nasirony anao dia mety hoe tsy tena aniny anao fa mety dia voly afaka mamony fa saingy hoe ianao rehefa tena makafiany Yahosoa tiany Yahosoa dia mitonga dia mipetraka ho azy sy fiarovana zay tsy misy ninina atahorana zay ny miaraka amin'io Yahosoa tsisy tebiteby tsisy tahotra tena hoe tsisy aya misy
itsika zao raha ohatra hoe itsika rango matonaly tsisy toromaso izy ka marainireny ty nefa zay manao hoana ny fifaliana ambe fa itsika tena tsy jerevana misy zany toromaso zany zay le hafaliana zay le hoe tsy misy faresan'le fifaliana ao anatiny azy miboiboiky ao enonareo ty za raha mpiainy fa tonga de fa ranomaso ny tahoana ranomaso moa navoakan'zareo teo reny ny fanaporofona fa de ozy nareo hoe tena la nareo beko retaka zay misy ny atao amin'ny enao ary lo zany vadinao sy ny olo tianao sy ny anary migogogogo mila mamony tena ka maikako fa tonga moa ty mpamonjy ty izy telomena da ny fifaliana eo nany ray aman-dreninao sy ny olo tianao tsy hitanao amataonany amapolopolo taonany mbola voary amin'ny aéroport ary anao mbola vofakahita maso mitsiny de fa maikako fa eo na amizao andriamanitra mpamonjy ary efa eto izy ary zay mahatonga anay mangitangitaka any ao anatinay ao tena efa te eo na aminazy mafy zahay zay moa efa tsapanay sady hoe efa eto izy zay le fifaliana zay ambara azy etovozina aminazy hozaraina aminareo hozaraina zay de anisan'ny mizara koa satria nahazo maimai-poana atsika ary izy telomena de tsy vontsika oatsika rery le izy fa bazaraitsika aminjareo koa efa dondraloara ny anaraka hira andao ary anaraka hira ndray ary andao ary teknisianina ao ambady ty mitrano fitaratra ao rehefa vonina de alefa savetrany ary ndao ary
Ie, iny moa zany ny raha fanevantsika amty akaty marsia mino efa samy mahay daholo kosa ny tononkira satria efa veriverina teo foany azadino ny saina misy soratra tada Yavasia Ochoa ny papampa ny siflea zay azo entina rehetra na ozy ianao gitara mitsirangany ianao oety daholo zay azo entina rehetrarehetra marina zany satria amin'ny fomba rehetra nakalazantsika ny Ochoa izy telo menada na fitafitsika na amin'inona zay le hoe ny tenanao aloha voalohany indrindra satria isambatan'olona ny fakalazana ho atsika rehetrarehetrarehetrarehetra na vahiny nanao na zanatany na tompotrano dia miara makalaza anio Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana io ka dia atsoina atsika rehetra amin'ny indrindra ny amin'ny fitafiana menika raitra dia raitra kiraro raitra nahaka loatra io Andriamanitra io izy telo menada tareko raitra dia fa raha ohatsy tsy manana ianao tsy atao sakana hoan'ny vehivavy ny volo moa dia efa mandeha ho azy zay fantatrao fa raitra ao tokantranao zay farany raitra amin'ny eritreritranao ao dia fa hoeto zay fa zay zany no hoetinao mame voninahitra satria isambatan'olona ny famezam-boninahitra tsy misy mipetrapetraka ary tsy misy varimbarina tsy misy matoritory tsy misy ihany koa ny labozy ataoty fiangonana Ochoa aty satria ato dia tena ary manaraka izay teneny ambassadeur ozy le polisy zay rehefa mifanena taminay hoe aizy nareo mivavaka dia eny Ambohidrabeto ao am'le misy dainsa be iny ve ozy izy ao indrindra ozy zay efa zany efa fantatrinareo zany fa atao amin'ny tena efa fantatry ny olona misy hoe atao amin'ny Ochoa tena mandihy be normal angela fakalazana sy le fandihizany ary manaraka izay toromarika rehetrarehetra eo na vahiny na iza zay tonga rehetrarehetra eo rehefa tsy zay tenen'ny ambassadeur Ochoa no arahantsika dia aoka zany mba tsisy an'le hoe manaovana izao dia ianao le mijoro fotsiny raha ohatra hoe vahiny zany ny resaka eo fa zay atao eo zany dia arahanao daholo zay moa zany efa nytenen'ny ambassadeur Ochoa hoe manaja ny Ochoa rehefa tonga eo dia dikan'izay arahana zany zay tenen'ny ambassadeur ny Ochoa ie sady zay nge natongavana ty anazany Ochoa mivoninahitra ny Ochoa ka ny ambassadeur ny Ochoa solo tenany Ochoa hitatsika mivatany eto dia teniny arahantsika satria izy nitondra atsika ho any amin'ny lanitra ho any amin'ny Ochoa le fidirana moa zany efa akaiky le fotoana me mandeha any za zao tena efa tsy azotsolo zay hidirana tsy ampiangonana afaka efapolo minitra eo dia gadony le avalo zay ry izy telo menada efa akaiky dia akaiky amin'ny fotoana ka dia zao hoe ny teninay aminareo sy ny tianay ho tenenina sy ny tianay ambara aminareo dia zao hoe rehefa aveo ny fotoana vonjeo Ochoa vonjeo Ochoa satria mba manandramandray aloha Ochoa satria efa ela be nanandramanareo an'ny Andriamanitra tomponareo io nanandramanareo an'i Jehova io aminareo fotoanany ary tsy nanandrana tsony fa dia efa nisotroanareo sy nanjaka tao anatinareo tao nefa dia nivokany dia neo ihany nyeo e dia manao ratsy foana ianao dia tsy mety afaka amin'ny fotana mibebaka mandrakariva mpanotatsy mendrika raha oviana ty fotana ty vao afaka na le bebaka rehefa aveo ihany zay moka ny teneny Ochoa anio tsy miandra maray afaka maray fa anio zy raha ihainy feo nareo dia iseho ny voninahany zany hoe azay ny tsonanao hoe andrio anio androany na izy nareo na izy dia tongava androany afaka fotoana fo eo tandre misotara efa amin'ny fito sy fahatelo zany fito sy roa amby roapolo minitra tena hoe tongava miazaka za zay mbola eny an-dalana rehetra lavitavy zany miazaka za aingana aty makaina aty amboarimboarina daholo zay azo amboarina na mety ny volonao lasa savoritaka noho ny fandehananao mafy tsy maninona fa aty amboarina fa vonjeo aingana le Andriamanitra fa tena Andriamanitra nahary anao fa efa te iona aminao koa iny izy efa mbo te ianao ve tsy efa mbo te ahita zany miaraka mifaly amin'ny Ochoa zany andolo tsika anaraka sary kely sary ndao ary simby an'izany moa zany zao sary hitatsika zao dia lehilahy anankiray no mikomandy an'izao fandehanana tambozotra dia akety Ambohidrapeto izao efa miomakomana daholo ny olona jerefa tena efa somebiseby ny olona misy milanja
banderole, misy ny mbola somary farimbarinao fa tena efa feno ny olona tena efa hipoka raha ny simy be manokana no tantaraina. Ia efa hitantsika amin'ny sary zao io a de fa miaraka amin'ny banderole aza manota intsony de 4 mars 2025 ao amin'ny simy be andrano izy telo menada ka de fa efa vonimbonina ny rehetra ao ambany ao ao efa zany hoe efa hitakaky ny fiangonana io a ka de ho anao zay mbola taraky any miasaka za alefa course satria course makaty amin'ny Aosoa ka de reo ny olona fa vory maro iandran'izay toromarika avy any amin'ny ambassadeur ny Aosoa ZDL zay ka de itsika rehetra zay mbola varimarina any ambadimbadika any ny andalana de fa rendez-vous ety amin'ny simy be andrano ny ety akaikin'izay fiangonana Aosoa zay satria zany reo vao tonga any amin'ny simy be andrano de fa kotony tonga ety amin'ny fiangonana Aosoa ihany ko na mbola aiza anao na vahiny mety elaelanao ny torolalana hoe aiza mo rehefa ohatra anao tsy mahita de raha mbola mahino anao de atao fotsiny zay tongavana aty amin'ny Antananarivo aty atsimon-drano aty de manontany hoe aiza misy amin'ny fiangonana aiza misy zany Ambodrapeto zany fa tsy misy zay tsy mahay de manana tonga amin'ny cité anao de manaraka ny lalana miakatra iny de eo ambonimbony kely zay simy be andrano zay manontany hoe aiza misy amin'ny fiangonana aiza misy zany Ambodrapeto zany fa tsy misy zay tsy mahay de manana tonga amin'ny cité anao de manaraka ny lalana miakatra iny de ka de aza tara nareo na mandeha moto na fiarakodia enina bisikileta ary de fa efa vonina ny parking na efa pare aty amin'ny ty ka tsy misy atahoranao ka teny hoe aiza nasina ny tobilay aiza nasina ny moto anay hoe taty daholo zany rehetra zany akalazana ny Aosoa satria izay le tadiavina itonga ty lay fotoana itonga ny andro izay itenenanay hoe itongavanareo fa tonga Aosoa ny am'izao marainan'ny atalata fa efatra ny volana marsa zay efa niandrasana rango ela atramizay ela be zay ka nitenenanay hoe 4 marsa migadona izy tahiry izy telo menadary piano tokantranao sy pijery ka de aza tara nareo fa efa itila ny andrasana efa itonga lay fotoana efa io izy itonga lay mpanafaka amin'ny fotana zay andratsika zay mila ho asorona amin'ny fotana zay tsy nety ny afaka tamin'ny fahotana tany nataiza satria nanota daholo tsika rehetrarehetra tany zay moa efa afaka fa nareo zay mbola tsy vita batisa tsy mbola nataon'ny ambassadeur ny Aosoa zay dia Elia zay batisa no mbola mila an'izay kanefany moa zay nao hoe za tonga mba jerijery fotsiny eo tsy manay fa tonga avy anareo de ahita an'izay koa neo azo ny anjaranao koa anao anjaran'izay hoe ary mino fa iny foanao vao manatona fotsiny fa vao tonga ty fotsiny de utamana anao ahita an'izay hoe ay ve zany Aosoa ay ve ohatran'izany Aosoa fa tsy tahakany zay efa fahitanao hatramin'izay ka tsy tahakany nalazanao hoe manahoana zany fety zany raha ny fety taloha tany misy anao tany de tena satria zay efa tany koa tsy misy hoe inona ny tena fifaliana moa de fa mamorona fifaliana ho azy de rava ho azy samy vite rehefa aveo rehefa miakatra moa toka sy ny anina de fa adiny isarahana ka eto anao de hoe misy zay fifaliana be zay tsy lanilanina ka de anasananao tokantranao hoe indreto izahay indreo ny vonina indreto izahay marobe amy voninahitra an'io dada malalay avasy Aosoa io zava-dehibe ny fahatongavanao tsy ho anenenanao ary tsy ho anenenanao mihitsy na misy monareo vao mijerijery ao atokantranao misy nareo misalasala hoe hoany satsy hoany aza manao ohatra tana lafa reny voitsaka ny tôbila ny afarany rehefa ipita tsy ipita fa rehefa ipita de mipita rehefa tsy ipita de mijanona any ka zay rehefa hoe tongavinareo tongava hoanareo zay te ipita tana moa de fahotana mila ipitana mba ho tafita nareo satria raha tsy afaka amin'ny fahotana de tsy ho tafita ho any amin'ny lanitra mihitsy zay ny tena tiana ambara aminareo ka de aza varimbarina nareo reny araky ny antsika mamosary reny ry izy telo menada de efa mitandro zotra tokoa ny ondrikely ny Aosoa na ny vahiny maro ny vahiny mety tsy ty fiangonana izy telo menada maro ny vahiny satria mariana ngefa tena farany ane zao no farany fiantsona zao mbola tsy hay io mbola itsaira mbola misy antso zay akoatran'izao io mbola tsy fantatra fa de mbola maheno miatsy ianao de asainy ianao hoe tongave
tsy malay anao Yahosoa araka nyteneny hoe tsy makala anao izy tsy makala anareo izy ato tsy misy fahakalana na tsisy hoe fanaratsiana fa ny filazana ny marina ary tonga saina dia efa maro moa zany tonga saina fa isorana manokana dada malalay avasy Yahosoa isorana manokana zareo satria izy no mibitsika aminareo any izy no mandresy lahatra anareo any amin'ny alalan'ny ambasadorany Yahosoa zay dia ela dia efa maro nareo no mamaly ny antso maro ny vahiny zay efa tonga saina satria raha olona mpanota tokoa ve mo oaizy anao hinany amin'ny tranomasina any ahoiny an'le feno fahamasinana any ianao feno loto sy fotaka dia andeha hiditra any amin'ny tranony filoham-pirenena tsy voatifitry mibasy any ny afaranao zay hoe aty amin'ny daday malalay avandray tsy basy ny miamby anao fa raha ohatra ianao maty anatin'ny fahotana dia miandranao ny mory be ozy nareo zay miandranao ny elo kanefany mba tsisy in'izay dia zao aleony faradisa no andraindrayntsika dia ity fanafana fotana ty lanitra ny lanitra zay efa nitenenany ambasadorany Yahosoa zay dia ely ombeno hoe tsy misy makany amin'ny Yahosoa azy dada malalay eva io raha tsy miala ny fahotana ka dia tonga ty le mpanafaka ny fahotana zao andran'io zao ka dia hitanina antsika rehetra aza tara ozy hay aminareo aza tara ny vaigadona le fotoana minitra vitsy reny ny vahoaka maro mitangozotra avany ambany avany atsimo avany avaraka avany andrefana manao toy vakana na dia be mbola tsy miesika aloha zany fa mbola maka toerana daholo mba izay fandaminana mba hindrasana zay toromarika amin'ilay mpitarika zay dia ambasadorany Yahosoa mazava ho azy zay dia elytenenanao dia zao hoe aia nareo aiza nareo aza mba tongava nareo tsy misy ny vidirana izy nareo hoe araka ny fanaoaka hitan'izay dia hoe fiaraha-misakafo sy mandreny mety isy ihany ny fiaraha-misakafo fa opery tenao ary operta total mihitsy no maty atoka tanteraka ianao raha izay sakafo zay no andehananao satria zanany dia olany kibo dia andeha WC anao dia efa mosary indray anao bokeo hoe fa ny zavatra omena ianareo dia zao hoe tsy mety lany ary tsy mety mangetahita tsony anao dia Yahosoa araka ny teniny hoe makanesa ty amiko ianareo zay miasa faritra sy mahavesatretana fa izaho nanome anareo fitsarana mariny zany izy telo omenada Yahosoa no anomeana zay fitsarana zay ka dia tongava nareo allo rendez-vous ety Ambodrapeto efa higadina ny fotoana miaviantsika rehetra zay indrindra namanazo ansa efa hitatsika eto amin'ny sary ato moa zany efa tena betsaka tsy tambosaina reo olona zay hiakatra amonjy aza sy akalaza sy ame voninahitra an'io Andriamanitra tena marina io dia Yahosoa sy dada malalay ava zany hoavy reo olo reo ame voninahitra ny Yahosoa efa tena betsaka reo fa mbola hitanina foana nareo antokantrano tongava malaky reo olo mba ty famonjena farany ataovy hoe ty famonjena farany anao satria raha maty rapitso ane anao dia efa overy fa mba matahory anao an'le namorina asy le nahary anao tonga eto izy andrany dia manasa anao izy tongava satria Yahosoa le tena Andriamanitra tena marina mpanala ny fahotana izy ihany le tena niantona teo amin'ny azo fijaliana fa tsy le voasoratra ao anatin'ny baiboly le zaina fa le Andriamanitra hoe tena izy io moa nefa tsy izy iny fa Yahosoa le tena nariny Andriamanitra tena marina aminala ny fahotana dia manentana tsika natokantrano azy mbola mienoeno sy mbola mametsaka fanontaniana fa tena ahoana aza manontany be tsony fa tonga dia tongava dia ety ianao mahita nytoyany ety ianao mahita hoe tena misy ve le fanafahana fahotana ary ety ianao mahita hoe Yahosoa mihitsy ke le tena Andriamanitra marina tongava anjamoka izao fa tena tsara ane zany Yahosoa zany reo olona tena tsara zany le tena Andriamanitra dia taviny be so maro zany le tena menjiky no tompona menjiky ny akalazaina sy miamboninahitra l'Andriamanitra le tena niantona teo amin'ny azo fijaliana le nafony ainy le mbola izy ny ety indray izy androany aneo voninahiny izy ho an'ireo olona rehetrarehetra zay hiaraka aminazy sy an'ireo onjikely ny Yahosoa rehetrarehetra zay tena tiby any Yahosoa dia nareo zay anatokantrano kokoa zay tiby any Yahosoa dia atsonay tongava reo olona mitongava tena mivalo miangavy atany andro hoe mba tongava amin'izao fetiny Yahosoa 4 mars 2025 zao satria efa ela ny rasana
efa ela tsy nanindro mandry efa ela antrindrindona amty fety be any Osoakato Mars ty raha ny tamin'ny fanomanana moa zany amty dia tena hita tokoa tena mbola mitombo tsany ny olona mitombo foana ny olona ary tsy tsary zay miantso anareo foana hoe mitongava ndao mba hovonjena le fanahy ndao mba omena ny Osoa am'izay le fanahy ndao mba entina amin'ny Osoa satria Osoa le Andriamanitra tena marina mpanala amin'ny fahotana. Ia araky nitatsika amin'ny sary zao de fa vory ny olona vory ny vahoaka zay andeha amin'ny voninahitra ny Osoa ety Ambodrapeto araky ny fantatranao de Osoa ety Ambodrapeto zay tarihany ambassadeur ny Osoa zay dia Elia ka de hoy zay aminao hoe tsy diso anjara anareo tonga tsy diso anjara anareo fa de fa azony anjara anareo zay omeny lay mpizara zay anjara zay de azony cadeau anareo nareo zay cadeau mamy anao mbola misy natao hoe mamy de zay cadeau omeny ambassadeur ny Osoa zay dia Elia anareo zay lay efa nisokafana moa de mazava ho azy fa Osoa iny cadeau zay omena anareo iny ka de raha mba tianao nahazanon-zany raha mba tianao no iaina am'izany anatin'ny tena hoe fiainana fahasambarana fiadanana satria matoa isika mivezivezy makaroa tsy mavaratra mitady zay mba hoe asambatra amin'ny fiainana de mitady fifaliana avokoa ny dika zay mitady fiainana ka raha ohatra anao mitady fiainana de tsotra ny tena aminao hoe ozy Osoa hoe izao ny fiainana ozy izy zay manatonao izy de azo fiainana mandrakizay ary tsy mba ho laviko mihitsy eto zany de tsy misy hoe ianina na ianina de ho lavina fa Osoa tsy mba mandanao na viaizy anao na vaizy na fotsy anao na mainty na marron na mavomavo na volo chocolat de raisiny avokoa tsika rehetra ao tokantranao ka zay ny anatanantsika rehetra hoe ianareo rehetra itsika rehetra zay mbola maheno zay mbola mandre ao atokantranao naiza na mihaino radio anatin'ny tôbilany namba olina anareo zay miteny hoe aleoloha mba inona kely ihany so de mba olona normal foana ve reto ozy nareo zay mba olona normal foana ve reto zay ary zay miteny aminao hoe raha tsy normal tsy ho afaka mifoatana zany ny olona normal no afaka mifoatana fa ny olona tsy normal de tsy existe zany tsy afaka mifoatana zany fa zay miteny aminao hoe raha lina am'zany ianao raha mba lina am'zany ianao raha mba tian'zany ho afaka mifoatana zany ianao raha mba metimety aminao ihany zany tsy mahay manota zany kanefany sarotra nanaovanao hoe ratsy tsy mahay manota aminay anao de efa tsy olona angamany zany na mety efa zavatra fa nanatin'ny sainao na mety efa tsy aitsy satria zao efa manahirana ihany zao andro zao de zay ny tena nanareo hoe zay nefa miresaka amin'le mbola mitady an'Andriamanitra mitondratondra baiboly reny mitondratondra baiboly tsy mandehandeha miatsa an'io Andriamanitra Abrahama sy Isaka Jakoba io de zay no nasana anareo hoe aty amin'ny Osoa ny vahaolana an'io satria tsy misy vahaolana any ambadimbadika any ambalimbaliky any ozy toliara zay tsy misy any fa eto foana eto amin'ny Osoa eto foana zay tarihan'ny ambassadeur ny Osoa zay dia Elia entanina trano tsika rehetra ao tokantrano ao entanina trano hoe aza miala misy mantsy risy telo menada misy ny tsy afaka makaty Ambodrapeto noho ny atiny hoe mety marary izy mety tsy fantatra hoe inona le olana mety sakana mety hoe mbola misalasala ao an-trano ao hoe aleo aloha zay tena tena joniana tsara tamin'ny tena télé eto hoe manao ahoana ny tena misy ara hoe mbola iran'ny vadany inona moa misy tena de maro be ny tsakan-javatra ato misy andrasana amin'ny tena kobay misy ny vady aman-jana karaha mandeha amin'ny Osoa misy andrasana amin'ny tena atsy maranitra misy hoe voay ao hoe mandeha fa magaga raha makany amin'ny fiangonana anankiray any aminareo any nareo de mbola mivavaka amin'ny Jesosy raika de raika koa mivavaka amin'ny Jesosy de raika koa mivavaka amin'ny Jesosy raika koa tsy raha misy bedy zany ary tsy raha misy problème zany fa tonga de fa samy mitovy ihany ka zay le hoe hafa loatra ny aty amin'ny Osoa tsy tiany devoly ianao zany ho afaka mifoatana zany tsy mety aminazy ianao zany ho tonga any amin'ny lanitry zany satria tany izy no voaroka
ary rehefa voaroko izy dia io mamitaka olona ary mampiasa olona ary nampiasainy dia reny olona miseho ray aman-dreny ara-panahy mopery pastery mody miakanjo fotsy lavabe reny izy reny dia lazainao fa hoe tena masina mariny ty olona ty vao miary iny akanjo fotsy lavabe iny dia ay mirongatra indray ny adalàna ary manapotra tableau mihitsy ireo fa tsy fantatrao tsy fantatrao izay le hoe mahaiza mijery mahaiza tonga saina ary piana ao tokantranao ka dia aetanareo aza tara rehefa avy eo ty ambodra-peto miaraka amin'ny ambassadorana osa zay dia Elia satria ho avy eo le mpamonjy ho avy ny mpamorona afantarana hoe ahoana ary zany mpamonjony dia mpamorona ony zay mariny zay mpamonjony dia mpamorona raha mba fantatrao moa efa nampifantariny ambassadorana taminao ty raha mpanaraka télévision nanao mpanaraka amin'ny radio dia mahafantatra tsara fa mpamorona dia Yahosoa izy lay mpamorona namorona anao ka nidongy niresaka tamin'io dada malalay avy hoe aloha za hidiny eny ambonin'ny tany fa very le olombelona zay tiako be fa ina moa tsy tia lalan'izany fa zay ngay mahatonga na eto tsy reraka miatso foana amin'ny fomba rehetra raha mbola misy koa ny hevitra hafa koatran'izao ry telo mena da eo ataonay foana raha mbola mahazo baika hoe alefaso fa mbola mety mifanentanana satria efa raha tamin'ny andronoa dia efa manomboka avy ny orana mbola tsy miafo ny sambo zany hoe tsy mbola tsy mitsingevana ny sambo fa efa manomboka tonga ny orana zay atonga ny safidrano tsy namofa tsy ny safidrano taraky ny andro hafa ny loza mandringana zay anafitra nyty zany fiteninareo nareo aza maniry loza rangava milamina be zao iza moa ty anolo zao amin'ny losika malalatsika ty mafinaritra asainy hoe zay dada malalay ava io zay nytiny ao satria maro loatra zay zavatra fampirinina zanany zay dia araka ny tiny dia hoe mofaliana amizay ny mpanoraty sy ny mpanota fa ampy zay fa miloha zany aloha dia afiana aloha zay mbola tena zay mbola azo raisina sy mbola vonina hoe mbola satria tena mbola misy nareo tady an'Andriamanitra fatratra hoe iza marina misy moa dia mandoalika mandrakariva hoe aiza marina moanao Andriamanitra marino misy marina moa Andriamanitra marina zany satria matario an'iny fahamarinana re zahay dia zao ny antso avo ny malala fahamarinana tsy misy fahamarinana zany any vatikany raha miteny zay fahamarinana valirety zao hoe mpanota reny ka mpanota zany tsy misy fahamarinana fa ny fahamarinana dia zay mahafaka ny fahotana zay mahafaka ny fahotana io sakanao tsy andeho any sakanao tsy andeho any am'lanitry malala tsy avy azy zany nao ary tsy tonga an'izany nao maredirety dala ary mpandangy ary mahavandy tsy misy fahamarinana hoe ho tonga an'ireny hoe rehefa maty ranga dia samy ho tonga an'dolo fa nareo aza iresaka eo nareo na zavevava eo nareo miadiny dia zao hoe ianao ara tsy afaka makary inganao mandanire miropory anao hoe nganao aiza voalohany aiza midianao tonga savana tsy fisavanany eny eo any ampitan-dranomasina ony andeha avion zany nefa maka fandehany lanitra masina be io so dia misy kely aminao any tonga dia fata tonga dia skany anao dia hitany radara hoe normal maika ianao fa dia ao amin'ny lanitra ao zay tena tiopony zavatra rehetra may an'izay hoe tsy mety any faharatsiana tsy mety miditsany fotany ka dia etsanina tsika rehetra hoe zay fahamarinana ne zao tenena aminareo zao hoe tsy rediredina sanatriana zay te hitabatabana te hiteny eto io taminareo eto fa dia zao hoe mahaiza nareo mieno sokafo ny sofina dia mahalala fa andro ny fahalalana zao nareo mahafantatra tsara mihitsy ny fa misy an'izany teny zany manao hoe fatsaro ny zavatra ndre dada zo mafy fe tsara fa tsy hoe ny zavatra efa mahampanota mahatonga anao any amin'ny fahaverezana amin'ny lalana tsy zany dia mbola tazominao ka ilazanao hoe tano mafy zay anananao ko matsisy afo saty voninahitra ao saty voninahitry ny fahotana ve zay ve no tazominareo inona ro tazominareo amin'izany ka rehefa mba hitana ihany mba le saty voninahitra tsy mahay manota mahafaka fahotana zay no tokony ho tazomina
ka dia tanina antsika rehetra hoe avia ty amin'ny aosoa reto nareo zay efa resy lahatraky miananako mbola hoe aleo raha ngalo ijery tery atandrana aloha diniana ihany aloha fa sao de izay le hoe manjeny andro lafo manjeny apitso lafo ary midika an'io ken'io andrasandraso io andraso ka zay le hoe ny andrasandraso mandany fotoana ka olany fotoana amin'ny andrasandraso eo ianao ny farany ka zay miteny aminao hoe manapah hevitra taka nanapahana hevitra zay mahatonga ny miatso eto zay koa ny hoe mba ohatranareo ohatranareo zahay ary mbola mihoatra lavitra noanareo koa zay manohatra satria zavatra tsy fantatra kosany aketiny efa nampifantaranareo efa nampahalalanareo amin'ny alalan'izao télévision zao amin'ny alalan'izao onjam-peo radio zao amin'ny alalan'ny internet sy ny fanamampisam-peo maro samihafa matoky hafa efa nazavatra aminareo ka mazavatra rehetra raha tsy hoe iny tsy te ihany sy ny tsy te alala sy ny mpiavinavana tsy te ihany reny itsika tsy miditra amin'ireny fa mbola misy mbola tsy peka amin'izany hoe andeha amonja tena nenina ny ao anareo raha tsy hoavy raha zao re zavatra hitako tamin'ny faly fotsiny le olona hoe be olona be zany fa tsy mba tao anatin'ny sainao koa hoe inona reny ny antony mba tena misy marina ve za manala fahotana zany fa manina marina zany tsy tao anatin'ny sain'olona zavatra fa zay mbola andao mavonjeo le fana maniry mafy ny fanano hoe mba eo amin'ny mpamorona azy yaosaly miaraka aminy mba satoany ao sa sy ady le ty amorapety io le manala fahotana io le mandeha amin'ny radio ka atao vanisety radio sy le amin'ny télé RTV malaitsariva yaosamanala fahotana tongava rery olona fa raha lava ohatra teny beno solo tongava ty amin'ny aosoany zavatra hitako tamimaly de zao hoe zany efa somevisevy be neny amin'ny simibianjano fa zavatra hitako tamimaly koa zany de hoe vahiny moa zany le tsanga hitako de mpivarotsy izy de hoe zay ozy izy gaonareo tsy andeha zay ozy izy fa za ozy izy tsy mandeha fa mivarotsy ety ihany fa de ozy izy mandeha fa ianao hoe oa de anaika zany zokinao mandeha andeha amonjy fanahy zany izy de ianao hoe anaika zany tsy andeha zany fa maninona raha idina ny tsena de lasa koa mba mandeha zay ndray ihany koa hoe de tsy foy anaty tseny isan'andro efa mivarotsy foana taraiky be misy ianao hoe zokinao lasa ianao avelan'ny varotsy taraiky eo hoe miasa foana de raha ohatra misy fety zaranao misy fety to de mailaka be anao hoe andeha amonjy fety fa zarana fety le analalana sosoty efa ny ty tena hoe fety be any aosa hoavy eo le namorona anao sy le namonjy anao ary lesy le tombontsoanao ianao ny andray an'le izy ny vata tenanao mihitsy mifana andray lesy de tsy hoavy anao zany le fantarina mipetraka ka zay moa izy telo mianadaha nilazana an'le izy hoe raha makaty anao tsy hoe tombontsoa anana hoe anina fa tombontsoa anao rery ihany le izy ianao ihany no atsapan'izay hoe tena takzay rehefa miakatra ty ambodra-petinao moa tsy miakatra de tsy maintsy any takzay zay rehefa miakatra ty ndray anao de tendra hoe takzay efa elany miakatra taty fa raha zao moanao vao miakatra de zay daholo miafaka arakaraka zay ao anatinao fa ny zavatra tiana tenena aminao de zao hoe tsy misy ny faninananao tsy misy mifananena raha tsy hoe ngambany hoe tanjonanao de tsy haiko zavatra fa tsy haiko inona ny tianao atongavana nandena de mba hoe andeha ijerijery fotsiny andeha matoky any nefany fa izany ve de andaninao fotoana ijerijery fotsiny ve de andaninao andro etika hatra tsy aleo mipetrapetraka ao tokantranao any anao mahita télé tsy matiatika atenao reraka aty fa matoky efa matoa anao miakatra aty de zao hoe voniny anao anatina ny aosoa voniny anao amatatra tsara hoe ahoana tsara moa zany aosoa zany inona tsara moa ny tena tian'ny olona ho tenenina tiany zareo ambara ao satria tsy mety mijanona zao fiatsona zao tsy mety vita atramomaly atramin'ny fakomaly ela noho ny atsona anareo ka de zao hoe migado naty fitoana ty ry izy telo mianada
migadona zay fotoana satria minitra vitsy sisa dia gadona ny amin'ny valora telo ambe folo minitra sisa dia gadona ny amin'ny tena hoe valora nafahitana efa nahay mijery tele moa zany nareo dia efa mahita reto onjikely ny aosoa milanja banderole efa mitambozotra efa hitambozotra hiakatra aty ambony atya manao akanjo mitovy ary manao misy fanamina karazana fanamina moa zany reto hitatsika be dia be amin'ny sary reto zay tena mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa ary amonjy azany sy ame voninahitra le Andriamanitra tena marina le mpanana fahotana tsy ndrina ihany satria izay le tena tsy vita le Andriamanitra tsisy iaosoa ihany mavita manala ny fahotana sady le aosoa izy tsy miteny avizy hoena fahagagana avizy osa fa ny azy dia tena cadeau tsara be miavaka be azy tsisy fahotana tonga raha sendra hoe mandalo zao ianao mahita an'ireto olona mitandrozotra milatsa manao akanjo mitovy reto izy moa ohatrany pary groupe le izy pary VP moa zany raha mandalo zao ianao mahita an'ireto tonga dia lina be anao tonga dia te hoany be anao hoe allo za dia hijerany ataony reto ka zay manko raha ohatra hoe mbola tsy mahafantatra ninina ianao hoe inona ny ataony reto ahoana sy ahoana ny fandehany dia tokony alina be anao mihitsy zay hoe allo za mba ao amin'ny aosoa ao aloha dia hijery azy zay mitsango ao zay zava-miseho ao ka io ry anabavezira malalatina lalasatara dia zao hoe arakaraka ny ao am-pony tsirairay avy io rehefa lina moa izy dia ho tonga rehefa tsy mahataitra anazy fasaromany dia voleny foana ny fony sy ny sainy dia tsy zavatra mahasarika azy na dia kely raha fa fahakalana indray dia lasa tonga ao an-tsaina ndray hoe retoko olona mandre manery lazainao fampiteraka ambouteillage indray rehefa avy eo rehefa tsy ao anatinao zay fifidianana zay ka dia iny moa zay miteny aminao hoe engane mba anisan'izay voafidy ianao mba anisan'izay mba ho resy lahatra mba ho any amin'ny lanitry ny lanitra rehefa miala tya tahaka anay satria aza mieritreritra anao fa mety iaina mandrakizay itanao na mety iaina raha-pisina raha afaka dia misy maka miteny ho an'ireo mpanan-karena sy mpanambola dia hoe eto amin'ny paradisa disevitry nareo fa tsisy paradisa ho azy nareo zany eto fa araka ny anananareo ny volanareo sy ny anareo no mampitebiteby anareo ndro dia ho avy aminareo ny jula sy ny iya ary reny mpanan-karena sy mpanambola reny ozy ny ambasadorina so ary marina zany reny ny tena mpanao adalana profiny zany koa nareo tsy raha tsisy viny amintsika zany fa fantatry nareo tsara mihitsy zay dia zay miteny hoe aty amin'ny aoso ihany ny vaolana tsy misy vaolana zany rehetra zany nareo ne mitady fiainana mitady ambiance fifaliana ao anatin'ny volanareo sy ny zavatra mahafinaritra nareo any tsy misy any efa tatony efa tanany zahay tany zahay maro ary mety navita lavitra bege kokonareo raha izahay zany moa taloha izy telo miravavy dia izy telo menadaza fadindrina dia hoe nany mampiditra tranonay ary jatrapidirina satria tsy maintsy misy zavatra lasanay ao antranonao raha vampidirina zany ny fiainana taloha ka dedinio amin'izany hoe afaka zany aty amin'ny aosoa tsy misy herina fahefana manalan'izany fa aosoa ary zay le teneny aminareo hoe ianao vo maheno fotsiny ianao vo mieritreritra fotsiny hoe hiaraka amin'ny aosoa dia le zay le hoe hery dia fitiavana dia fahamasinana tonga voalohany aminao aloha le hery zay mahatonga anao matahotra tsy mety anao ratsy ianao fa eo anao tonga dia araka ny teny bona zay hoe misy frein ny vatanao dia gaga ianao hoe naninona moa za ty karaha misy frein tsy mahavita an'izao rehetrrehetra zay nge le fahagagana tamin'ny aosoa fa tsy hoe ho feno vola amin'ny postinao rehefa tonga anao teto dia hoe isy zavatra ho songadina be omenanao aty hoe fitahina misy tôbila dia ho tahinana dia ny azo fijaliany Jesosy Kristy io izy zareo mpanao propaganda any ivelana any ny lazaina fa hoe misy hery inona le hery ao efa haitsika tsara fa mpanota foana ny résultat an'ireny zay atsotsona hatram'izay reny nanao mba tonga avasainy reny ange tsy raha misy miteny an'izany hoe avinareo fa sorona ny fotanareo ho atao tsy mpanota tsony tsy misy an'izany reny vitan'izay zavatra tsy vita koa zay normal be satria tsy misy fahefanana hery satria zay efa miteny aminao foana fa mihoatra lavitra noho mitady sambo mamatotra anareo tady mazaka zay rojo be mihitsy no mamatotra anatin'ny fahotana io ka tsy misy manapaka ny rojo vy be io tsy misy matapaka ny rojona vy fahotananao io raha tsy aosoa izay ny amin'ny nirasadresaka kely mba fampetretana hoe
Yahosoa ihany vaolana ry mpiainao tokantranao. Araka ny hitantsika amin'izao fahita lavitra zao amin'izao tely an'ny herim-fitiavana famasinana zao dia efa eo ny banderole zay efa misome besebe aby ny olona rehetra hiatrika an'izay fety be ny Ahosoa zay ka dia ety Ambodrabeto rehefa avy eo mbola miandry eo ambanimbany ao aloha. Mbola miandry eo ambanimbany ao aloha. Latsaka 7 metry any amin'ny 7 ora maraina moa zany. Efa be olona ihany ao raha hitantsika amin'ny sary zao dia tena efa tena na fiara raha tena efa mitady tsisy lalakale tsony ary tena efa manahirana fifamoivoizana fa mbola tsy manaka an'izany fa mitongavy ianao aty Ahosoa mbola star na azo atao hoe efa mandeha ihany ny ora sy ny fotoana efa mbola star ianao mbola afaka manezika ianao hoe mba hivanao fotoana amin'izany Andriamanitra tena marina mpanala ny fahotana zany tongava aty amin'ny Ahosoa tongava aty amin'ny Ahosoa fa Ahosoa le tena manala ny fahotana izy ihany le tena Andriamanitra tena marina izy ihany le Andriamanitra tena mahavonjy ny fananao ho avy eto izy androany aneho voninany ary ho tsapanao mihitsy hoe tena mifanatrehan zany Ahosoa zany androany ka manasa tao manasa tsika rehetrarehetra ny tokantrano any zay mbola mieno zay mbola misalasala zay mbola mametsaka fanontaniana hoe inona ny ao Ambodrapeto ao raha zao anao va mety mandefa télé na miendra teo hoe inona ny ao Ambodrapeto ao aviry re olona fa le manala ny fahotana ty tonga ty tsy re zara volo zay tsy zara vary fa tsy zara fagagana sy fanasanana fa tena izara le tena fiainana mandrakizay dia Ahosoa le manala ny fahotana zay Ahosoa le tena Andriamanitra marina. Jere moa zany raha mijery amin'ny sary tsika dia mahita olona be dia be tena efa tsy voaisa tsony reto zay tena somebiseby amin'ny tonja banderole moa zany banderole misy ny anarany Ahosoa misy le teny hoe Ahosoa manala ny fahotana Ahosoa le Andriamanitra tena marina Ahosoa le tena miteny hoe aza manota intsony zay moa zany ny tena eny amin'ny banderole eny ary reny tsy natoto fotsiny tsy napetapetaka fotsiny fa zavatra tena iainany ondry kely eny matoa tena napetany eny ary zavatra tena iainana amin'ny fiainana mihitsy reny matoa tena sahany ondry kely mihitsy ny tena mijoro hoe zay ny tena afaka tamin'ny fahotany. Sady raha ohatra hoe tsisy ho azy ny fanafahana fahotana zany na zao fety zao arany tokony tsisy ka hoana moa zany tsika ny fety nefa tsisy akory kely izy fa izy tena iainana sy tena misy ary tena azo tsapahitana mihitsy dia ny olona koa mahita antsika le manao t-shirt tena an-dalan'ireo dia ozy izy hoe tsara be t-shirt anareo mbola vao t-shirt fotsiny ara ny anaovanay dia mahita ianao hoe tsara le t-shirt maika fa ianao tonga ty amin'ny Ahosoa ty dia tena hoe atsarana be tena tsitsaka tsosy ilazana anazy no tsapanao sy ho hitanao raha tena tonga ty amin'ny Ahosoa ty ianao dia zay le solonanao hoe mbola tsy tara ianao dia mbola misy fotoana kely dia tongava saina malakilaky maka nesa ty amin'ny Ahosoa androany le fety be amin'ny Ahosoa fankalazana fanomezam-boninahitra ny dada Yaya sy Ahosoa androany tongava ianao raha hoe hiaraka aminay ianao ankalaza ny Andriamanitra tena marina le manafaka fahotana hiara hifala hiara hitotorebika andia fety be tsisy ohatr'izany aty tongava ianao miaraka aminay sady tokony mitaitra ianao mahita an'izao hoe fa tena misy inona mihitsy dia tena vahoaka be ohatran'izao mahavita mampitovy manao banderole manao fetsihetsehana maro samihafa tokony to dia ataitra be anao zay hoe fa misy inona re dia ohatran'izany koa ohatran'izany koa misy anamaka izay konko manko nakany Ambodiny Sotra zany izy tany antsenany lamba tany antsenany ravin-damba lamba tany dia avy eo izy nifampiresaka tamiko amin'izay za mbola tsy niteny ninona anazy momba ny Ahosoa aloha fa avy eo izy niteny hoe efa fantany ihany le Ahosoa fa za zany mbola tsy nanazava betsaka avy eo izy niteny hoe tena malaza be ozy izy le Ahosoa anareo nakany Ambodiny Sotra ozy izy dia tena malaza be ke le Ahosoa anareo dia teo an'izay moa za vao nanazava hoe tena malaza io dia avia renao mitongava renao fa tena malaza be Ahosoa nilaza ny Ahosoa dia izy le manafaka amin'ny fahotana zay tsisy dia raha teo afaka ianao mitovy amin'ny dia androany ianao dia efa manapa-kevitra mamonjy amin'ny fetin'ilay Andriamanitra tena marina Ahosoa
misy zao isoratsa hitantsika ny banderole ato 4 mars 2025 Yahosoa toananay amin'ny fitiavana Ziady Aelia ho valany raha ny Yahosoa. Zay zany zareo VP talata volon'ondry samy manana VP talata aneho zareo fitiavana ny Yahosoa hoe tena vonona nionzy kely ny Yahosoa anohana ny ambasadora ny Yahosoa Ziady Aelia satria izy loharana nahitana zao atsarana zao zay tena isorana be dia be misy ny ambasadora ny Yahosoa izy ny tena angady sy vinahitana zany zao asambarana lehibe zao dia tena faly zay rehetrarehetra nandray any Yahosoa niaraka tamin'ny ambasadora ny Yahosoa tafiaraka taminao ambasadora ny Yahosoa Ziady Aelia dia nisanjy kelinao reto vonona hiaraka aminao ihany amin'ny Yahosoa hiaro mafafamasinana hoentina amin'ny Yahosoa dia vonona hanohana anao ihany kokoa zay mba tonga anao tsy ho gaga satria maro manko ny gaga mandeha metsena eny arehetra manko tsinona dia mahita zany dia tena hoe gaga be daholo ny olona vao mahita an'le t-shirt sy kaskety fotsiny dia efa gaga indrindra moa fa hoe mahita zao sary amin'ny fahita lavitra zao dia vao me koa tena gaga hoe fa ahoana ihany ara fa misy inona mba tonga anao tsy ho gaga dia avy mihitsy ianao avy ianao manatsika mahita an'le izy dia amizay ianao tsy gaga tsony hoe tena marina ve tena misy marina ve le Andriamanitra manafaka amin'ny fahotany sao dia mba mampiresaka reny mba tonga anao tsy ho gaga tsony dia mbola tsy tara zao afaka mbola tonga ianao na dia efa amivalo latsaka ray minitsy zao mbola afaka tonga ingaikaingany ianao tongava fa raisinay ampitiavana be anao raha tonga aty hiaraka hifety aminay ianao nge tena tianay ianao mba hiaraka hifety aminay mba hiaraka higoka aminay am'le hafaliana be le raisinay amin'ny Yahosoa dia mbo tianay mba ho zarainay mba ho raisinao ihany kokoa le hafaliana anananay avy ao amin'ny Yahosoa zany dia tianay io mba hipakatra any aminao any mba hahatonga anao hanao dingana ihany koa tahaka anay nanao dingana zay mantsy vao tonga amin'izao fiarahana amin'ny Yahosoa zay nanao resy lahatra zay dia nandray ny teny ambasadora ny Yahosoa zay dia resy lahatra dia natao batisa dia tonga onjy kely ny Yahosoa dia mitoetra tsara atao anatin'ny fanjakany Yahosoa miaraka amin'ny ambasadora ny Yahosoa dia hiaraka hitsena ny Yahosoa eny amin'ny raha olonantsa amin'ny fiaviany Yahosoa antsoantso daholo zany ry izy telo mianadahy mba tonga antsika rehetra ao tokantranao maro zay efa antsoantso zay maro dia maro ary mbola tsy mety mijanona hatramin'izao zay koa tsy mety voza koa sy toliara zay tsy mety reraka ozy Tananarivo ka dia antsona hatrany tsika rehetra izay fetibeny Yahosoa zay migadona izy ty efa tonga lay fotoana tonga la nandrasana raha mahalinanao ho anareo zay makafy ho anareo zay mpanaraka ny RTV ACFF ny teleny Yahosoa sy ny radiony Yahosoa dia zao ny teny aminareo hoe tongavy ianao ahazo ny anjaranao ianao dia ny anjara fifalinanao ny anjara kadô zay omenanao fa tsy ho lasan'ny hafa fa miakina aminao ho tonga moa anao dia raisinareo ny kadô tsy ho tonga moa anareo dia inona moa zany no kadô fa dia ianao mahafantatra ny toyiny rehefa avy eo ka dia entanina foana ianao hoe azatara tsika rehetra ho tokantranao azatara fa 4 mars efa migadona zay 4 mars zay fety be any Yahosoa lay Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotany lay Andriamanitra tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka dia Yahosoa zay Yahosoa izy nomena voninahitra amin'izao fety be zao ka zay miteny aminao hoe aza misalasala ianao aza misalasala misy nareo hoe eny an-dalana eny araka ny teniny anabavy teo hoe misy manontany misy tena liana hoe malaza be nareo eo malaza Yahosoa satria izy le mpanafaka fahotany na izany na tsy zany fantatranao malaza izy fa ianao koa dia andairan'izay antso zay tokony mamaly an'izay antso zay fa rehefa tsy hanomaly nareo dia samy manana ny valiny avokoa ny zavatra rehetra manana ny valiny avokoa tsika rehetra maro be zavatra taninareo misy moa nareo eny an-dalana eny dia mitokiky le mitokiky mitokiky hoe tsy hay hoe maneso ve tsy hay hoe inona fa dia fa anjaranareo zay nefa miteny hoe mba aminao ve mba mandefa heritreritra olona afaka amin'ny fahotana ve dia imezanao olona tsy mahay manota tsy mahay manao ratsy ve imezanao dikan'izay ne raha ianao tsy tiany zany
manao ratsy foana ny tianao ary mpanao ratsy foana mety aminao ka iza ny mpanao ratsy mpanao iza ny mpanao ratsy foana tsika mahafantatra tsara mihitsy fa de volony manao an'izay ratsy zay foana ka de aza miditra amin'izany ozy zahay afa tongava amin'ny 4 mars ao avy zao tsara zany efa tena iainana efa migadona mihitsy minitra vitsivitsy 4 minitra sisy efa mahery roa minitsy any mba tairanao matsy tokatranao faroviny izy zany efa tena zao rehefa avy eo zay 4 mars izay rehefa avy eo afaka minitra segonda vitsivitsy de higadona zay fankalazana ary anomboka mianezingezina manetriketrika izay fankalazana zay eritrereto ary hoe eo amin'ny simbe andrano fotsiny any andalana rehetra any efa mahafinaritra be ohatrany zao maika fa hoe tonga ty ampiangonana am'izay de tena tena tsisy ohatry zany mihitsy ianao manko le tena hoe mahafinaritra ianao manko le mitazataza neny nanany fotsiny de le miteny hoe tena mahafinaritra le fetinareo nefa ny ianao tsy tonga akory raha tena mahafinaritra ary le izy maninona ary ianao tsy mandeha mankaty ary maso fotsiny le izy hoe misy mpandihy misy hira misy fihetsiketsehana ohatra zao fa tsy tena ao anatinao le hoe inona marina ny tena anton'ity zavatra ty fa mijenanao ngele izy fa raha andriamanitra tsy tena marina aloha ny tompoina tena tsisy avita an'izao mihitsy kosa aloha tsisy olona andany fotoana andany andro anao fihetsiketsehana ohatra zao raha hoe andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana mampandevy foana ny arana tena tsisy avita an'izao mihitsy de zay le hoe tongavy ianao saina fa tena matoa atao zao tena goavana tena hoe andriamanitra tena amendrika azy amendrika omemboninahitsy hoe osoa io zay le hoe ndaotsika iara-merina ny voninahitra tady avasy osoa zay efa viena andritra ny fotoana maro tena mampalahelo zany hoe ianao zany le tena niaritra ny mafy ianao zany le tena tian'le olona namonjy an'le fanahy efa misy misoloky fotsiny zao avy any hoe zany ho izy zany mateny efa olona tsy izy akory fa mpamitaka mahazo olona amina miliara zany manimba fanan'olona fotsiny nefa tsiny akory ny fanotsao teo amin'ny azo fizaliana de mba eritreto amin'izany tezerany ahosoa sy alahelo ny ahosoa hoe izy ny tena namonjy atsika sy nanavitra atsika nefa andriamanitra hafa no te heverinareo fa hoe izy satria voafitakinareo de mila tonga zay nefa nizy ty mbola tonga ety indray efa zany natao anazy efa sandohany izy efa de mbola tonga an'izay izy androany raha iala am'izay fahatezerana ho avy zay tsisy fahatezerana mantsy mivala zay fisolokiny zay reza amirahavavyareto amitsika mba makany atamora ka amaly an'izay hoe fisolokiny zay mihitsy izy ka raha ety iala am'izay fahatezerana ho avy zay ianao de aviry re olona manatona ny ahosoa iahosoany eo le tena marina iahosoa le manala fahotany avy ianao de ho afaka am'za loza vokatsy avalo fahotana zany ianao iainanao zany hoe tena tsy manota itsony iainanao zany hoe tena tsirony zany hoe atao hoe fiainana zany fa fiainana mantsy tsy resaka anatina mbola afitebitebe tsaina na afitebitebe na any mbola tsy hoe mantsy lavoloa zany fomba fiteny fa anatin'ny resaka filaminana de le fanahy nefa no milama satria mba iahosoa efa nyteny hoe tsisy fiadanana ho any ratsy fanahy zany hoe miato amin'ny ahosoa misy any fitsarana misy ale fiadanana misy ale fiainana manjakizay zay hitomatsika olona foana hoe andao re olona mba vonjeo le fanahinareo hoe nareo nge raha maty amin'ny fahotana io de hovery makany amin'ny elomandrakizay tsy alova hoe manao anatin'ny ambasadorany ahosoa ambasadorany ahosoa ne tena be fitiavany tahaka le naniraka anazy any kokoa de dada afasy ahosoa be fitiavany zareo raha tsy be fitiavana izy sy nafondy ety ny aininy zanalahy tokana raha tsy be fitiavana izy sy nalatsana ny rany ary raha tsy be fitiavana izy mafengezany olombelona mafengezany hoe mijeriny zanako vonona zany tena mafy zany raha mipetraka nefa tsy maintsy mandeha am'izay lalan'le zanako satria tia no voavonjy le fana tena mampalahelo tena hoe fitiavana tena tsisy mavita le izy tena be tena fitiavana tena tro mihitsy le natolony ahosoa atsika ianao ara ny zanako rehefa misy mikapoka kely fialana sy dakana kely efa ohatry ninona vavanao ady vy maika efa tena hoe mivonona nialatra amin'ny aina mihitsy tena mba ino moa zany
mba raisy le fitiavany aosoa e tena raisy fa tena nony aminao natonga anazy nampijaliana napahoriana nitondra ny fahoriana rehetrarehetra zay tena tsy tokony izy ane nitondra nyreny izy ngeo Andriamanitra tsisy tsiny e tsy nanao ninina koa nefa izy ny maty izy nitondra n'izao rehetrarehetra zao zay tokony hoe tsika nanao ny adisoana izy no nanavitra atsika dia mbola miavinavina ihany ianao hatramin'izao fiangonanjazany efa tsy nahavonjy efa hatram'izay io foana no fikirinao eo raha afaka mifaranina vita anazy io nge mba afaka koa zay raha hoe tamin'izany nefany no le zay hoe tsy afaka zay mihitsy nge mahatonga anay le niala tao e zara raha nahita an'ity famonjena zay kado atolotra maimaim-poana ty de efa hotolorana kado maimaim-poana ve de ianao ndray ve ny anda de mbola misy avinavina teny mbola misy ny famonjenanao sy ny mbola misy zany ny fanantenanao anao e dia sory le avinavina fa mitondranao akany amin'ny efa betsaka misy isan-karazany misy moa zany ny teny an'ireto onjikely reto ato a tena hoe isan-karazany samy manana style anazy le izy a tena hoe mahafinaritra be aloha zany ho an'ny mpiaino radio dia mbola isy iaino hoe ny radio ihany ve tena za aloha manorevitra hoe raha za ianao tsy mihaino radio sy mijery télé ohatro fa tonga dia manasika ny vatana mety aminao satria zao raha hita tara zao hoe misy an'izao a misy an'izao dia eo ianao mangitakitaka eo mangitakitaka eo ka zay manko hoe za aloha manorevitra hoe hafa ny hatram'izay hoe vita mihaino radio sy ny anina eo fotsiny fa amity indray mitoraka aty a aza nony azy za mihaino radio sy mijery télé zany fa tsy ilaina tsony zany yahosoara io tonga ve dia ianao mbola enoenao atokantrano fotsiny fa tsy mba hoe andeha anatsika anazy ianao mahafinaritra ange zany e tena hoe mampangitakitaka tena tsara be tsy andiko tsony ho azy rehefa aveo tena mara zany e za zany tena tsy haiko aloha fa za zany androany tena hoe tsy natory mihitsy e anisany zao tena mba napakaga koa aloha ty androany ty a tamin'ny alina fa tena tsy izy torimaso mpi mihitsy ny ana dia kely ara tena zay le hoe fitiavana ny aosoa tena hafa rehefa tonga tao amin'ny aosoa ianao tena hafa mihitsy zany ny zavatra iainanao miaraka amin'ny aosoa zay mihitsy sahoana président Jean mbola ao tsara velo président ao tsara mihitsy a varina mijery an'le télé vavy a dia mijery an'ireto carnaval mijery an'ireto olona reto izay mitandrozota miakatra mamonjy an'izay a fety be zay a rehefa aveo a efa migadona izy ty ilay fotoana ka dia tenenina antsika rehetra tokantranao hoe tonga ilay fotoana e mbola tsy tara nareo mbola tsy tara nareo zay ao atokantranao na maheno radio
akizikely na olon-dehibe na lahy na vavy tsy hofidy taona tsy hofidy saranga fa tena vonona daholo ame voninahitra le Andriamanitra tena marina le tena mpanala fahotana Yahosoa tsindrina ihany zay le miaraka amin'ny ambasadorany Yahosoa tsy hady ahle tongava re olona tongava ny Andriamanitra tena marina no manasa miantso miteny atsika hoe mba tongava manantsika fetibeany ianao fa ho avy ety izy androany aneo voninahiny etsika ary ho tsapany tsirairay zay ho tonga eto ame voninahitra anazy zany fanatreany zany Yahosoa io moa zany de tsy manavaka na izy ianao na izy na manana na tsy manana na filoham-pirenena na manam-boninahitra zay hoe tsy manavaka zay de tena hoe atsona daholo nareo amaly ny atsiny io Andriamanitra tena marina io aty tsisy fanavaka vana zany fa mitovy daholo rehefa ato de zay le etsona nareo hoe de mbola misy ny atao hoe segondra kely de miazaka zaingaikaingana fa mifandinganana sy ny loza efa miandy ny any avelany azy zao efa tsy tambisaina nge ny loza miandy any avelany any fa eto Madagasikara ihany mbotsany hoe milamindaminy milamindamina aloha mandrapikorotany fa kely de efa ikorotany io ambasadorany Yahosoa miteny fa efa tena manahirana mihitsy raha zao fiainana zao aloha ejereto hoe vidim-piainana ty efa manahirana anao ny arety mandingana teo manahirana anao maika fa ny aretina ho avy zay tsitra ny mpanafody tsitra ny dokotera de tena hoe io zao saina mahafinaritra be mihitsy saina anankiefatra moa zany ny hitatsika eto saina mavomavo saina ny dada Eva sy Yahosoa re mbola fahamezam-boninahitra ihany tena hoe zay atao amin'ny Yahosoa tena mahafinaritra zay mikasika fiangonanao tsy zao kosa zaho aloha nahita karazany fahotana ary tsy afaka ve kinama tsy manam-potoana zao sady ie anisan'ny mahavariana ny olona komatsiny de hoe nareo tena manam-bola be nareo mpanan-karena be nareo misy sponsor mihitsy nareo za moa zany tenin'le olona sponsor tena tompo zavatra etsa mihitsy retsika atao de sponsor zany Pierre Malala sy Bijery tsy iza fa sponsor kuna afaka sponsor afaka izy raha ohatra mety aminao de Yahosoa zany fihinana zay misy efa nieritreritra be hoe iza efa misy efa niandry efa nisy efa niandry mihitsy zao hoe izy zany sponsor zay mihitsy anatiny tena atsireraka zay ka zay mokony ry izy telo menadana satsika ny mpianao tokatranao hoe manam-bola be nareo izy zareo mazany Ezra satria manana sponsor matanjaka be indrindra zany moa ny ao am-piangonana zany zany ny sainany dada Malala Eva sy Yahosoa saina faneva tena tsokony ohatra zao nefa raha de hoe manam-bola be nareo izy le ozy nareo zany resaka tamin'ny Ezra hoe tena misy sponsor matanjaka be avy any ivelany de zay miteny aminao hoe tena misy sponsor tena matanjaka mihitsiny fa sponsor koa ny mety aminao koa raha mba mety aminao hoe tena afaka aminao sponsornao koa izy raha ohatra hoe fa miakina aminao foana io efa fantatranao moa sponsornay fa Yahosoa io sponsornay voalohany indrindrany fa zay tsy manana sponsor avy any ivelany hoe avy ary États-Unis New York avy any Bordeaux sy ny tariny sy ny any sao de misy mieritreritra ndray zao miana zany teny Jean-Sa zany hoe nareo zany ke misy fahagagana ke zany ao aminareo fa ka misy fahagagana ato fa ny fahagagana ato de ny fahotana aloha ny voalohany indrindra zay eny le olany nareo misy fahagagana fa ny fahagagana any aminareo any de ninona mamy resaka vola rehefa tsy ampy vola de mitady vola de manao fangoronam-bola de rehefa marary de mitady fanasitranana de mitady vady na mitady misy olana de vahana ny olana fa tsy misy mihitsy ny hoe vanana rehefa tananao fa mpanota foana ianao tsy misy an'izany fa zay moa ko le fahagagana tsenireo mibebaka mandrakarivo reo izy telo menada hoe tsy hainy zany sady tsy manana force an'izany ary zay miteny aminao mamerimerina foana hoe
tahaka ny tady sambo mitazona anareo ka tsy misy matapaka an'io tsy misy mahalany io tady mifatotra anareo io dia io fahotana mamatotra anareo io fa iaosoaraka foana aminambo iaosoaraka foana zay niatona teo ambona azy fijaliana ary zay moa ny vetesy ny mpanetana teto foana hoe iaosoa le niatona teo ambona azy fijaliana fa tsy le niverinareo hoe le voasora anatin'ny baiboly zay soratanareo iny hoe i jesosy aloha tonga de ataoko any détail mihitsy fa reto ako no am'izay fantatro tsara mihitsy ny izy mihitsy vao ma izy moa de bala reto anatin'izany ry jesosy anatin'izany ry jehova anatin'izany anatin'izany raha masany tariny reny reny a de ao anatin'ny troupy satria patron raiky foana ny atony tsy mety miafaka amin'ny fotanareo sady reny tsy analanareo amin'ny fotana zany fa tsy maintsy manao ratsy foanareo a tsisy force na fahefana afahany reny ahoana moa nanana force manala amin'ny fotana zany ko izy ary izy mihitsy ange no tompony fotana io e zavatra sakafo hoaniny io rano fisotro ka rano fisotro ve no rano fisotro ve no sorinao tsy de efa maty izy fa io mihitsy ny sakafony a mba tonga anazy ho velona dikan'izay izy tsy teny aminao mihitsy ny hoe afaka amin'ny fahotana nareo hoe avety dy mba afaka amin'ny fahotana aya tsy raha misy zany na mbola ezaka anao zany izy zay mihitsy ny anatsono anareo hoe aty misy manana ny fahefana araka ny tenin'ny Ezra sy Malalatiana teo hoe any aminareo koa za misy fahagagana tena misy fahagagana ty fa ny fahagagana hitanao ty de enao miala amin'ny fahotana zay ny fahagagana tsisy mavita ary zay iza moa tonga anao anala am'zany ohatra ny tena vatatenako bevata be ty zao anatin'zaty olo matanjaka be ty ahoana nanomezanao volana de atonga anatsopanota ahoana nanakaramanao ana de atonga na olo marina sy masina ary tsy zaho raiky foana fa reo zao namako reo to amina rivony zay ato mba mietrereta fa tsy tombana mihitsy nieretretinareo nareo vao karama vola ovidy vola nareo sorio raha makatsy makary sady raha fiaina nefa ianao ve omena vola de sakinao ianao zatra mifokasy diara zatra miteny ratsy io de voafehany zany ve mivavanao hoe voafehany vola hoe omeko volanao de tsy teny ratsy omeko volanao de iala amin'ny fijangajangana iala amin'ny toka iala amin'ny sigara raha tsy haika omenao 4 million tsy haika omenao 10 million ohatra mety vitany iny loha anatin'ny ray andro hoe anatin'ny adiny ray dondroaty mety ny ray andro mety tsy fokasigara izy mety tsy mitady vehivavy izy raha lehilahy mety tsy mitady lehilahy izy raha vehivavy fa rivo mandeha ny afaka herinandro ao afaka ray volana eo de tsy maintsy mivara lila foana izy satria le ao anatiny misy mitarika ary verina foany de tsy maintsy anao ratsy foana izy zay ange le tenenanao hoe rehefa iaosoana ato a tapaka dolo reny gadra ratsy rehetrarehetra re gadra pahotana reny tapaka dolo reny a de enao a ho tonga ty amin'ny aosoa lasa olom-bavao de tanteraka aminao daholo ny teny aosoa zay rehetra nandray azy de nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra tahaka an'ireo amin'ny sary hitanao maro be reo efa lasa izy daholo reo tomba trano olona moa zany satria efa lera efa voalohany izy mbola vitsivitsy efa tena anatina tena fivondronandronana kely isaky ny farsa moa zany reto hitatsika eto amin'ny sary eto a samy maneho an'ny loko samy maneho fifaliana samy maneho ny style anazy zay mihitsy malaza azy samy maneho samy manapoka ny style anazy satria samy maka mifony aosoa ary samy mikarakara hoe ahoana ny fitsenana ny aosoa samy mahita hoe ahoana ny afaneompitiavana ny aosoa zay zao ny hitatsika eto amin'ny sary eto tena efa miezaka mafy ny aonjikely reto a tena efa manao amin'ny fifaliana ary tena falifaly foana ny miaraka amin'ny aosoa fifaliana hita taratsa foana amin'ny ondrikely ny aosoa zany satria zay mihitsy le natongavany aosoa nanala fahotana ia ahitanina foana moatsika ao atokantranao a rypiaino a araky nitatsika amin'ny sary io maro reo olona reo a zay hitatsika io fa nareo moa zany a no manaraka ao atokantranao koa maro be ny sary hitatsika eo jerevo reto olona mitandro zotra manaraka miandry an'izay torolalana sy toromarika zay a ao atsika rehetra ao atokantranao zay manaraka ka de miteny zay hoe aza tara nareo a fa miavia navaiza efa lera zao a matoky fa ho an'izay vonina rehetrarehetra moa zany de efa niomana eny efa tramin'ny alina nefa niomana misy telomena-da efa niomana ny am'izay fiaviany aosoa zay
De raha zany hoe ohatsy no tonga osoa tsy hoe mbola akatsika izy akory fa esa de mety mbola mbola misy no tokony hovonjena de mbola araky ny fangatany zandro malalany moa io de ny ambassadeur sa zay diaily de nangataka hoe mba mivia re osoa mba anatrika ny fetinao amin'ny mpiandro farany ty ny am'izao faraparany zao 4 mars 2025 migadona izy ty tena tonga ary mbola ranao sy nisy tamin'ny marana fa efa tonga iaosoa ka raha mba tianao nahitan'zany aosoa zany a raha mba tianao ny eona am'zany a de zay miteny aminao hoe ity ambodra-peto izy fa ary zay miteny aminao ary zay le tsy maha misy langato a de izy nareo hoe ahita mivatana zany zahay non tsy ahita mivatana nareo tsy ahitany maso ohatrany hoe masonareo tsika mifampijery io fa ny voninany sy ny hery no tsapanao a ary ny fifaliana boiboiky a ao anatinao zay omeny raha maniry azy mariny ianao araky ny teniny hoe raha mitady any areo de ahitana raha mandondona de hovako ka voary ny fonao voainy fonao e raha ohatra hoe voatoy ianao tapa-kevitra tapoka na hoe tamin'ny maraina indray ianao vo tapa-kevitra tapoka indray a de oe de tena mbola tsy tary ianao a ainga kaingana manao tongotra kaingana mandie tady hevitra mihitsy ny atongavanao aty satria mbola miandro eo amin'ny simpy andrano daholo zao ny ondrikely ny aosoa rehetra raha mihinana moa zany reo daholo ny ondrikely reo a ty koa raha misy tomobile misy ohatrany camion be mitondra bavaneno tondra instrument sonorisation le feo zay hitaritana reto mpanao diabe reto moa zany na atao hoe mpanao filaharany reto a ankilany kena misy anilany misy de anilany koa misy na ho an'ny vahiny tonga de hoe inona raha zavatra ao ataony reto olona reto mbola tsisy reo re olona le atao hoe afaka fahotany reo reo le akalaza le tena zay marina hoe inona fihetsiketsehana ataony reo zay re mbola tsy hain'le olona ny velany re de mbola hitenenanazy hoe avira mbo iaina ohatranay konko avira mbo hijery na mbo hijery fotsiny arangenao hoe maso mijery a tsy mitondra mody a fa ny fifaliana tena entina mody mihitsiny a ary tena bataina mihitsy a tsapa mihitsy ao anatinao ary tsy mety mialo anatinao zany fifaliana raisina atao amin'ny aosoa zany ary tena tsy hoadinao mihitsy zany fifaliana raisinao atao amin'ny aosoa zany satria tena miavaka mihitsy nany atao amin'ny aosoa tsy mitovy an'le iainanao any am'izao a fa raha ianao tonga androany a de tena atsapa mihitsy ny ianao tena tio verimaina ianao e mifanatrehany aosoa eo hoe tena ve tena ohatry zany le miaraka amin'ny andriamanitra tena mariny le any amin'ny fanalehanao hatramin'izay mantsy de formule de protocole hitsangany vavaka de pesakitsika le vavaka efa fanao isan-karazany na le fotoana ivavahana rehefa eo vo chronomètre mihitsy hoe etika tsetsika mivavaka etika tsetsika mihira etika tsetsika mitatrakosa mody am'izay tsika vita tena zala efa voafefeve zany zany le karazala le azy avasareo moa zany tena efa tsy izy mihitsy fa zay miantso foana andao ananyty amin'ny aosoa fa ny aty amin'ny aosoa masoandro mody mampalahelo a ary tena ny olona resa de tena hoe tafiaraka tamin'ny aosoa de tena tamana hoe tena tsy andro zay le fotoany fakahitany samy ondrikely hoe rovina indray re mbo iotokony mba lava be sisaka hoe alavaina zany mihitsy hoe fotoana rehefa tafiaraka samy ondrikely satria le ny fiainamony eny efa tena sarotsa le na le rivotra iainanao eny na le eto zany efa makaleo e zany tena marina ohatra ny efa adidy fotsiny sisa le izy hoe tena mbola tsy maintsy eto aloha zany fa zay le izy a mbola manao ny asany aosoa ihany koa de zay le hitanao hoe tena sahirana mihitsy na mozika eninao na zavatsa tena ratsy daholo tsisy zavatsa mbo tsara zany mihitsy zavatra hitany masinao ratsy ny eniny sovinao ratsy fa aty amin'ny aosoa tena hafa ihany miaraka amin'ny aosoa zany le tena marina mpanala fahotana zay le mbola tsisy navita ho azay 2 arivo taona ihany olona mivavahana tena mahery tsisy afaka tamin'ny fahotana fa anao ny tonga aosoa na de tena hoe tena mijery hoe na de mena tahaka ny zaka fahotana reo de fotsy tahaka an'ireo mpanala aosoa mahavitan'izany re olona fa jesosy tsisy dirany jesosy na de hoe efa tsisy hevitra tsony a zay le teneny sanja zay hoe mena tahaka ny zaka na de tena farak'izay hoe faratampony ny adalàna vitanao e
tena miovy ianao fokarongony be akaiky vavy kaiky lahy be reny raha tena vitany ao soa manala anazy hitanareo amin'izaniko ie ka zay moa no nasatsika ny zareo ry izy telo menada hoe raha nareo tia hitany zany a hoe aizary zany fokarongony afaka zany makorelila afaka zany a dia maro zareo no hitanareo ato hoe ireny a rehefa Zao fantatro tsony ety kely fokarongony taloha tsy fantatro ka eo indrindratsika zao ry malalatinana izy raha hoe eo moa tsy afantaranareo anazy satria ny atony dia zao hoe zay ny teniny ao soa hoe zay rehetra nandray azy dia nomena ero tonga zanak'Andriamanitra ka le zanak'Andriamanitra dia efa tenenina aminao foana hoe afaka mifotana miala ny ratsy tsy mahay manota tsony ka raha mba tianao no zanak'Andriamanitra raha mba tianao afaka mifotana dia manasa anao zahay a tongava anao raha tara ny androany mbola afaka tonga foana ianao rapitso mbola misy rapitso 5 mbola misy satria androany 4 fa androany tena nanasana anao mo na mety ianao hoe vo zao ianareo vo nanokatra télé a na radio ihany koa dia ny hery fitiavana famasinana zao hitanao zao a zay manan-kery atonga anao ho masina manana hery atonga anao hiala mifotana dia tsy zany fa iaho soa zay akalazainy amin'ity fety be ny androany ity ka dia ngetanina tsika rehetrarehetra aza taranao mpiainao azataranao azataranao fa mbola afaka tonga ianao na mety hoe raha eo akaikaiky anao zany dia efa mety efa taranao raha lavidavitra any fa takaiky aketo anao dia mbola afaka tonga eo misy mahatsiry izy telo menada mahita an'ireo olona mivorivory be resy olona amin'ny arabe zareo dia mametraka tsara mihitsiny hoe misy gagagaga fotsiny misy tongatonga saina misy le tsy misy tonga dia le makahala ka tsika tsy miresaka amin'le pakahala sy le anina satria reny efa tsisy kabary reny fa reny efa tsisy resaka reny fa le hoanareo zay mbola misalasala sy mandinika hoe efa maniny fa hoana ary dinary ny dikan'irezay nanentanana ianareo hoe sokafo ny masom-panahy sokafo ny sainareo a sokafo dia mandinia fahazazatra amin'ity fiainana ty satria eto ry Ezra sy Malalatina eto dia tsy maintsy misy foana ny fahasahiranana zay sady voleara tena anahirana mety mihitrehitra masy zareo mahita antsika eto hoe nareo karaha tsy miala amin'ny plateau eo misy karaha tsy miala fa tramomaly fa tramofakoay sasinay raha eto foana nareo donc misy vola nareo karaha tsy taitra misy nareo tsy any nyresaka dia zao hoe zany fahakalazana anao soa zany na isy vola zany na tsy isy vola na inonina mety ho vokany a dia iahosoa aloha ny priorité iahosoa aloha ny voalohany foana ny fiainana mba hatonga anao rehefa izy nomenao voninahitra amin'ny fiainanao a dia manaraka daholo ny zavatra rehetra tsy misy atahoranao ka zay na nagnatananao hoe matory reo olona maro be reo reo ne maro ny olona miasa ry izy menada mety misy voroka tamin'ny asa reo mety misy sy nahazo congé mety tsy misy sy nahazo repose masana fa masa ny anay ary zao moa dia ao anatin'ny examen ny ekisy fa katomarisa ny ambony satria ambony mahainao zanakany zany hoe raha mahay rehefa aveo ko andeha anotandray tsy raha misy varany foana sady raha hoe safidy tena aleo mandeha manatona any aosoa e ho avy eo any aosoa ny examen ao eo amboniny zany ka zay le tenenana any hoe examen nao mbola afaka atao iny amaray afaka maray aiza nafantaranao raha mbola ho avy izany hoe raha ny tena marina tsy tokony ho avy eo izy fa nohony amin'ny ambasadorany aosoa zay natonga anazy ho avy eo satria fatany tsara hoe fatatsara ny alahelony zandriny hoe tena zay moa le fangatana hoe efa tsy tamana efa teo ody eny na izay koa raha dia efa leo hoe tamin'ity zao tontolo zao ty tsy haiko nareo izy telo menada raha mba ohatran'izay fa raha ohatra ana aloha dia tena tsy hitako zay mariny tamin'ity zao tontolo zao ity sa reraka foana zay le ozy ny ten'Andriamanitra hoe zava-poana sy misambo-drivotra zay mahazo volana mahazo vola kely lany mahazo vola betsaka lany dia zay foana mitady vola foana misy efa manovola mihitsy rehefa manamanana anao dia tiany fianakaviana sy ny fiarahamonina fa rehefa ianao tsy misy fa mavomavo sy malahelo a dia tondron'ny olona molitra ianao hoe reny ranona tsisy kabary oarivo raha karaha ty ka resadresaka ihany zany ry izy telo menada satria
efa mafana de mafana ny andro a Mafana efa ny mivonona andro, ny olona fanomana efa natao tonga ny mafana. olona miakatra daholo ny Miakatra vahoaka daholo, zao hitanareo amin'ny sary amin'ny télévisionna ACFF zao ka zao hoe reny izy reny mbola hitanao mandeha reny raha marikirikitra anao na akaikikaiky de mbola afaka tonga tsara manaraka ny carnaval io ozy nareo hoe amin'ny firy zany nareo vao mirava efa nambara teo fa mo sandro mody no mampalahelo de izy nareo isy matinaly zany mbo tsy hay mo sandro mody mampalahelo izy telo mianada satria satria mbola tsy hay amin'ny firy tsika mety ito matinaly a mbo tsy hainao mbola saty foana ito foana ny fety satria zay le nahita n'ilay tiana tsika ry izy mbola iny fanoharana very kely foana hoe raha nareo ry izy telo menada satria mbola samy tanora tsika ary efa ao anatin'izay hoe fanambadiana zay ary nandalo tao anatin'izay fataondrana zay tany ivelan'ny tany hoe manahoana ianao rehefa tojan'izay olo tiana zay a hoandrinao ve ny ionana aminazy tsy mangitangitaka tsy mangitangitaka ave anao midobodoboka amin'ny fosiny tsy tafandromany ianao a mba iona nefa de olona mamelidaka ihany iny rehefa raikitra ny ady tokanareo misy fanarana misy fifantosoana de adiny ray iny a ary mety hiakatra olon-dehibe ndray iny apiavana ndray rehefa avy hoe inona ary ty ataonareo ty ka de zay manentana anareo hoe yaosoa tsy mba misy an'izany ry pianao atokantrano sy bojery tsy mba misy an'izany eo fa izy le tsy mandatsy ary tsy miha tsara vila tsy fa ny anazy rehefa tena tia de tena tia fampieriseretana ny ao an-tokantrano hoe raha tena mba mifankaty marina zany ianao sy le Andriamanitra ao de vitan'ny adiny ray ve fionanareo tena marina misy zany tena marina efa hoe zany ianao hoe zany hoe te hisaraka misy ary ireny de tena hoe sarahana fotsiny zay farana amin'ny fotoanantsika androany farany ny ondry kely ny aotrano zany de na mbola ho rapitso na mbola ho rafaka apitso mbola sary toy foana fa tsy voafetra ohatrany le mamy le miaraka amin'ny aotra tsy voafetra ohatrany ana le fiangonana tsy izy zany le hoe adiny ray antsika zany miona aminazy a de manao rakitsika de efa chronometre ena mihitsy miditsy aloha ny voalohany a de avenzay miditsy amin'ny faharoa fa de mahagaga tonga ava saina ry zareo fa de mahagaga de mbo tsy misy tonga saina tsy misy miverina ny réseau fa de atahoana moa fa de anjaranareo hoe mba tongava saina amizay nareo a ao atokantrano fa de mampalahelo ange nareo e nareo mo lasa réseau zay fa mahatrany amin'ny 6G 5G tokony efa tonga saina satria andro ny fahatongava saina zao tsy tokony hovarimbarina narebirebena fotsiny am'izany resaka fivavahana zany akika tsy kilalao zany ry izy temenanday ny avinao mandrak'izay misy ange zany aza mieritreritra anao hoe eto ambony tany eto mandrak'izay anao aiza anao mandrak'izay anao eo ka tsokony tsy hoentina any amin'ny eglizy nareo any nareo amasinina rehefa maty tsokony teto amin'ny pastera sy mopera any nareo amasinina ao am-piangonana mba hiakatra any amin'ny paradisa any ony araka nyeritreritinareo nefa de mamitaka manatena pokaty fotsiny nefa de tsy tonga saina moa nareo fa izay ny zava-misy de zay mahatonga any somary manindro tsindrona aza tezitra anao fa zava-marina daholo zany tena hoe disy fanantenana tanteraka mihitsy ianao raha mbola hifikitra amin'ny jesosy io tena hoe tena malahelo anazy tena ramba tenao nefa mitena anazy tsy maneky izy fa tena hoe tsy azozongosonina mihitsiny izy de zay le tena hoe ozongozoniko mihitsy ianao a mela am'izay tao tena mela soroana mihitsy ianao soroana ianao hoe mela tao fa tsy mavita anazy io rehefa mandika le izy a mieritseritra an'le izy a tena hoe tena mampalahelo ranga reto olona reto miditra an'le fiangonana rehefa mampite hibarazy oaizy firena tena hoe sy mampatianao azy raha mba ohatran'izao fitandrozotrany makaty amin'ny lanitra ny lanitra hitantsika amin'ny tele zao a ny fitandrozotranareo any ivelany any de tena za tena mino fa na de Madagasikara ty ara tena iova ao anatin'ny tena tsy ampoziny saingy indrisy moa fa tara loatra efa tonga ny famivoaka ny didy hoe efa fandringanana zao mandeha ka de miandry ny vokatra zay fandringanana zay tsika de efa mitodika any ampitan-dranomasina moa zany miaraka aminareo eto amity satria zay malagasy a de miaraka amintsika eto amity zao eto amity Madagasikara tsika ty fa zao hoe
no manana ny aosoa dia miavaka reny a hafa reny a tsara afina reny a itsara aro reny sa iaosoa moa le fiarovana izy nge ina nefa tenenay foana iaosoa nge le ny teneny reny izao ny fiarovana izao ny vaty lapy izao ny miaro anazay navadikinareo mola izy lazainao fa jesosy kristy lazainareo fa jehova kanefa ny de vokatry le teneninareo zay dia io nareo fa manota ihany ireo matoy ny olona mandany fotoana mandany ny vola mandany rehetrahetra zay rehetra azo lanina dia zao hoe misy dikany ao izy telo menada any amin'le mpanao vato reny mpisandraka vato mpisandraka renakibon'ny tany reny rehefa maheno fotsiny hoe misy arenakibon'ny tany vato ohatra misy karera vato volamena ohatra misy matsy velona mihitsy misy matsy velona misy voatsindry ny tany ao ambany ao mihitsy satria volamena hoe dia voatsindry ny tany ao ambany ao zareo ka tiry peny malala zay volamena nefany dia rehefa azonao ny volamena enao nefa raha afaka volamena be makany sotra rio tonga dia fa ravatra amin'ny sofinao sy ravatra amin'ny sofinao sy ny enao ary anaty fasana ry mbola misy manompo zany volamena amin'ny nifinao zay le etatany mbola tsy any apasana mampalahelo fa ity aosoa tya zay io manasanao amin'ny tele io fety be ny aosoa io lay ambonin'ny volamena ambonin'ny volamena tsara aro ianao a zay rehetra miaraka amin'io aosoa io ka dia entaniny ianao atokantranao hoe izay ngeny mahatonga ny olona mamony tena ry izy telo menada mamony tena mihitsy tamin'ny resaka vola ary vola io a tsy mampinamana sady tsy mampiavana io mifamony faty mihitsy ny raha voeresaka vola zay mahavita tena eo mory tsy mampiavana mihitsy io ka zay ny tena hoe tsy mampiavana io sady tsy mampiraita-po tsy mampianadaso piralasy ray aman-dreny tsy avana io fa mifamony rehefa tonga de efa tojony io vola io fa ty amin'ny aosoa ry mpiainy malala ry mpijery izy menada na misy vola na tsisy vola tsy misy raha itsika an'izany tsy misy ahoantsika an'izany satria iaosoa dia amonon'ireny satria tsy antsina fotsy le saina fa tsy antsony efa tonga amin'ny aosoa le fiononana satria izy ane le fiononana aminazy ianao vao mahay mionona ka zay no nasananao hoe azatara nareo azatara atsika tongava ny am'izay fety be ny aosoa zay ireo ny mpanao matso na ny mpanao diabe zay efa ao anatin'ny filarana tanteraka mihitsy amin'izao fotoana zao ka dia misy isan-karazany etoko ny efa miaraka amin'ny mbapampa ny kiririoka sy ny drapeau eny an-tana reny miandro fotsiny sisa ny fotoana fotsiny sisa nao andrasana dia miandro ny toromarika sy ny torolalana avy any amin'ny ambasador ny aosoa zay dia elia dia iainga zay diabe zay hitandrozotra maka aty amin'ny fiangonany aosoa aty amin'ny fiangonan'ny olona masina aty amin'ny fivorian'ny olona masina anandratra n'ilay andriamanitra atsika ry izy telo menada satria tsara loatra izy mendrika ao anazy ny voninahitra mendrika ao anazy ny aja faratapy ny voninahitra farany ambony de ambony de ambony raha mbola misy koa hoe ambony dia izy rery any ny ankofana sy ivavahana fa saingy nisy ny santoka moa iny ary zay le tsiketsika efa tonga hatrany ambany be mihitsy le filarana izy hoe fary ambany simy be mihitsy fa tsy amin'ny simy be an-dranotsony efa milahatra feno zany zay le tena nlenan'le niala maraina zany miala n'ity amboteazy satria tena ho fitohanana mihitsy ny valan'ity filaharana ty satria ny olona dia tena tsy mifanesika zany hoe ny ondro kely moa zany mifanesika hoe hitsahoana amin'ny lanitro zany ary tena hafaliana be zany hoe fatongava fetiny aosoa zany fa ny olona tsy hoany amin'ny lanitra kosa aloha dia tena tsy mba olina amin'izany mihitsy izy fa zay mbola manentana foana hoe mbandomba naeraka ny aosoa aosoa ny miteny fotsiny izy mampafantatsa anao izy hoe andomba hiaraka amiko fa rehefa tsy tianao moa izy tokony ho tambatambazana indray ve ny lasa anambitamby anao saona izy raha manao izy zay satria iaosoa zany tena raha ny fitiavana natolony tena be de be misy dia zay le tsonanao hoe mba tongava saina amin'izay fa tsisy navitana me fitiavana be de be ohatranao ohatran'izange nefa ny aosoa dia navitana n'olotsany ain mihitsy mba ho famonjenanao mpanota velona be io dia tena
dia mbola misy ny fotoana dia mbola tsy tary ianao a miazaka saingaikaingana ianao a io zao ny mahafinaritra be moa zany ny ao amin'ny simbe an-drano ao fa tena hoe raha mipandalo tsy ho taitra amin'izao kosa aloha dia efa tsy haiko tsony hoe dia efa fony inona fa tena vao mahita an'le ondrikely mitandavana fotsiny aloha zany eto a dia efa hoe ohatrany hoe mandona fo be le izy zany inona dia mampanana ndray iaosany tena tsara manala fahotany andao re araka aminazy ry olombelona zay namako idinareo tena tiako nareo vonjena fa rehefa tsy mety hovonjena kosa nareo dia efa avelana ihany nareo satria iaosa kosa ve efa sady nidina tetezina niry tena naiko vonona dia mbola izy indray andeha hanambitamby anareo tsy efa tena fanambanina kosa ve raha mbola izy indray mbola andeha hanambitamby anareo dikista fa ohatra satria raha nefa nalatsany any fanamasina efa nameny mba hanetsy an'ny olona tety no an'ny olona niaraka tamin'ny aosa fa raha efa tsy handray an'izay le olona rehetrarehetra tsy araka aminazy dia efa tsy maintsy very satria lalàna amin'ny fidirana makany amin'ny lanitra fahamasinana dia rehefa tsy hiditra nareo a dia taraiky any nareo very maty makany amin'ny elo very mandrakizay moa zany fa manetana ihany hoe tongava amin'ny fety any andro any 4 marsa 4 marsa lefa ndrasana tsy nela raha vao miresaka eosoa zany ianao dia tonga dia efa ny 4 marsa aloha ny ao-tsain'ny olona ny ao-tsain'ny olona be dia be raha vao miteny fotsiny ianao aiza nareo fa afaka eny ambora feto fety be anareo amin'ny 4 marsa tonga dia efa fantatry ny olona satria zay le tena fety anankiray manamarika mihitsy an'io Andriamanitra manala ny fahotana io fety be eosoa 4 marsa io le tena fety amerinana indray le voninahitsy le Andriamanitra tena marina hoakalazaina io ny daty anankiray nitindreny aosoa akalazaina amezam-boninahitra anazy asia amerinana indray voninahitra ny amin'ity tany ity io 4 marsa io dia andro moa zany dia 4 marsa dia manetana atsika rehetrarehetra zay anatokantranany hoe tongava re olona zay tongava re olona na ny alavitra na ny akaiky tongava daholo fa sota raiky aosoa le manala ny fahotana mety misy mieritreritra zany hoe nareo ve dia avita resy an'le zay amina miliara be dia be manera-tany ty aza mijerina kely ka ty tsy fotsiny hoe le Andriamanitra reo nandritra ny taona maro ny tomponareo azo Andriamanitra tsy navita nafaka fahotana fa nefa ny aosoa zay Andriamanitra ary Andriamanitra tena marina tena hoe navitana nafaka olona ka le teniko ngele hoe vitsy makany amin'ny lantsilantsy raha te ho tafiditra ao anatin'izay vitsy zay zany ianao dia tsy maintsy miazakazaka ianao mba ho tafiditra vitsy mihitsy misisika miantso an' Jesosy dia lasa misy mifandikana tsisy indray moa lasa hoe be dia be indray ve makany fa le be dia be le nitenyle voalaza mihitsy hoe le mikotana makana amin'ny fahaverezana le izy fa tsy le tsy le be dia be zany no avitra fa le be dia be no hoany amin'le kitana makana fahaverezana raha tsy miaraka amin'ny aosoa raha tsy afaka amin'ny fahotana le be dia be tsy androfana mihitsy zay malaza aza tesinareo fa tena zay mihitsy marina fitiavana ianareo tsy mba tsy ho very zany ndao mba ianaraka le manala ny fahotana aosoa ihany le tena marina tongava ty ambora fety tongava fa 4 marsa fety be any aosoa andro any tongava mitongava aza misalasala mitongava foana aza mijanona anao fa tonga dia tongava ianao aza vela misy manakanakana anao eny andalana eny na mety amboty azo fa tongava ianao fa mianjy ianao aosoa aran'io voninahitra izy androany sady ampafantatsa anao ihany kokoa hoe tena izy le Andriamanitra tena marina amin'ny lalan'ny tena fahasapahanao manokana mihitsy ny hoe mifanatrehan zany aosoa zany raha ianao ara ve dia tsy tokony ho tonga saina hoe fiangonana maro be tena efa amanjatany dia eto Madagasikara dia efa efajato eto Madagasikara fotsiny ary zay dia tokony hatonga saina anao satria mantsy anisan'ny tena mahavariana ny olona le hoe dia nareo rery zany marina eto ambonin'ny tany dia tena hoe marary be mihitsy ho fo mahainan'le izy hoe dia tena aosoa rery marina eto ambonin'ny tany raha tsy inon'Andriamanitra izy ka hamonan'ireo olona maro be reo zay mihitsy le tena aiza ozy dia nareo vitsikely rany no vonjena fa nareo marobe izay marobe reto zany dia ho very daholo ka zay anisan'ny tena tsy mampino an'olona mihitsy zay hoe
tena marina nge zany nareo rehetrarehetra tsy atao amin'ny aosoa io nge ka tena ho aringana tena ho very any amin'ny hely daholo tena io manina kokoa ianao raha miteneza koa hoe Andriamanitra dia hamono an'ireny olona be dia be tsy afa-tsy niankonanao ange ny sisa ny voavonjy Andriamanitra ve izy dia tsy comprendre an'ireo olona maro be reo fa koratsinina izy koa raha tsy adaly izy fa nalefa ny safotra any dia maty tao daholo tsisy hoe izy koa hoe dia fa rehefa tsy manaraka ny teniny sy manaiky ny tenenina dia efa voaringana ianao fa za manatena reto mbola eny asimpiandrany any mbola eo asimpiandrany tena me mitombo le olona mitombo ny olona efa amin'ny loko maro na ny andehanan'ny farakodia raha am'izao dia efa tsy hita tsony satria andany sy akila tsinona misy eny misy lalana ihany iny fa lalana ka efa vahoaka dia vahoaka satria efa ao anatin'ny tanteraka izay fahakalazana ny 4 mars zay tsika ry izy telo menada ka zay ny tenanareo hoe raha tsy afaka anakaty ianao ao atokantrano ao na aiza mino ary izy telo menadary pianao atokantrano ao fa marinareo ny miaindro sy manaraka tena mino koa mitika mata le olona miavinavina sy manambony tena reny tsy mety akaty izy fa le zatra le any amin'ny raha jesosy hoe satria aty mipetraka amin'ny tany zao posiko zao hoe dia tokony mipetraka raha ohatran'le teo ara zaoka dia aiza kokoa zay fa eo ampiandrasinareo ela be ohatran'izao eo simbe andrany akoratsy dia le misy le hoe firme rava le fandraisana teo moa zay le hoe misy koa miteny hoe adiny zao izy izy rehefa mandeha vavaka adiny 2 ihany dia adiny 3 farafahaelo nefa tsy mitovy le izy ka zay tena fivavahana zay moa mahasamy hafa ny aosoa hoe normal maika ahodinareo any satria inona moa ny tsirony tsy raha misy tsirono azo nareo any any tsy raha misy tsirono hitanareo any fa araka ny teninareo hoe tsy misy aim-panahy ozy nareo vatsy panahy satria manako ny mpampianatra anareo dia misy le ray aman-dreny ara-panahy iny miaraka amin'ny akanjo fotsy be iny le miroa midoroboka be iny dia langolangony eo nareo amin'ny teny maro samihafa sy ny anina nefany kanefany le teny malefaka vao mialy ny akanjo midoroboka iny dia nipotra indray ny fahotana dia mibebaka indray fitahana amin'ny teny kely foana dia ny anazy ary tsy afaka dia aminazy ianao no miteny hoe za tompoko nanao an'izao za tompoko nijangajanga izy misy any no mijangajanga za tompoko nangalatra tary sy namono olona tary nangalatra divaina mopera sy nangalatra nakakely ny rakitra ny tao am-piangonana dia ampitahorina eo anao miaranaovany zay demosy marsa anaova menace de mort mihitsy ianao hoe ianao ry zanako dia ho fatiny jesoa ianao ary tsy misangy jesoa raha misy kitikitika an'io rakitra sy divaina inona koriny ao nefa tsy hainao fa izy miteny io raha mbola izy mihitsy ny tena zay le hoe normal nareo tsy hitamana ao anatin'ny fiangonana fa maika ahody ny fa vo tonga ao dia mifampihila mifampijerijery ny tanora samy vehivavy sy ny tanora vehivavy sy lehilahy mifampihira ny tefokasigara mandeha voka mifokasigara ny manao ny ataony zay le hoe zay le atao hoe fivavahana mandeha araky ny filany araka izay tianareo tsony satria raha teneninareo manala fotany tezitra be le ao anatinareo satria izy tsy te hiala ny ratsy tsy te hiala ny fotany izy fa alohan'ny foana manota foana ao foana nareo dia rehefa maty nareo dia miandranareo ny fahaverezana ka dia tena aminareo hoe mba manandramany aosoa fa aosoa lay mpamonjy tia be anareo lay ny fidy sy ny atona teo aminazy fijaliana zay no mahatonga ny ambasadorana aosoa tsy misangy amin'ny resaka famasinana anaty satria sary-piaro aosoa satria marary anazy ny fidianana anao tsiraiky marary azy ny fidianana anao no vidiny tamin'ny ranontsika ka tsy avela ho verimaina tsy avela tsika ho verimaina zay raha nalatsan'izay fa izay no ranony fahafahana ka no voalitsika zay raha latsaka zay dia vokatr'izay raha latsaka zay ry izy telo mianada dia afaka tamin'ny fahotanitsika tsy mahay manao ratsy tsony tsy mahay manota ka dia entanina nareo ao atokantranao resadresaka ihany zany fa efa vory ny vahoaka vory ny olona anatika sy ankalaza an'izay fety be any aosoa zay etya faritra Ambodrapeto ao misimby an-drano ao aloha reo mivorivory reo
ao amin'ny simby anareo reo mivory maro be reo fa rehefa aveo dia hiakatra tambony ato fa miandro ny toromarika sy ny toro lalana avy any amin'ny pitarika dia ny ambasadorana Ochoa zay indrindra ambasadorana Ochoa zany no anandrasany amin'ny fidirana aty amin'ny fiangonana Ochoa izy no mandamina satria izy no mitaritariky lanitra tonga amonjy reto ondro kely Ochoa be dia be tianao kokoa mba maniry ianao mba tonga ondro kely Ochoa ho lasa akonany Ochoa dia mba manetana anao kokoa zany sady manasa anao hoe andao re olona hiaraka amin'ny Ochoa le tena mpanala amin'ny fahotana tsindrina tsara mihitsy zay le tena diadavinareo hoe io le diadavinareo fa tsy mety hitanareo dia rehefa hitanareo an'izay ve izy dia avinavinareo aza manao an'izany kosa tena mahagaga le hoe maninona le olona tsy mety tonga saina amin'le afaka amin'ny fahotana vandravandra be ao anatin'ny valanjany isak'alady tsy mety mino tsy mety mino satria sa hoe modita pena efa ela loatra ilay fahotana no ny lomanisana sy ny sotroana manjakatra any amin'ny raha rehetrarehetra any amin'ny lalan-draha rehetrarehetra any efa tsy haitsony zay no mahatonga na sasany rehefa tenenina hoe atramin'ny razambeana sy ny dadabeana ozy dia io ny fiangonan-drazana io ny anay zay tsy miala amin'io na inona eny anareo zay fa miteny fotsiny zahay dia rehefa tonga ny fotoanany dia mitato ny vokany avy nareo tsy raiky zay mitazona an'izay dia mbola sinareo tsy mahiteny fa tsy ny hoe tany mafy zay ianananao mba tsisy afaka ny satro-boninahitra samy manana satro-boninahiny aloha io satro-boninahitra ny olona ao anatin'ny tena fahotana milaza fa anana satro-boninahitra inona moa ny satro-boninahitra voninahitra ny fahotana ve no diadavinareo sady raha hoe ina raha zioka be eta mavesatra be lanjainao nge iny tsy tonga saina mihitsy ny reto olona reto ry telo menada ny amin'izay hoe fahafahana ny fahotana zay Ochoa manafaka fahotana dia io fety be io raha tsy mino ianao dia efa mba tongava mba manandrama aloha fa reo ny vahoaka efa vory lanina miandro toromarika sy toro lalana fotsiny dia iainga izay diabe zay na izay mantsoa iderana sy ankalazana amezana voninahitra anio Ochoa mpanafaka zao le ary ambony ary ty ary ambonimbony kely efa tsy atonina tsony moa zany ny ambanimbany any dia efa manomboka miakatra ny olona efa tonga ty nareo misy place ametsahana nareo foana ty misy place ametsahana fa zato sakany zany hoe efa be olona dia tsy vahavotona izy telo izy miravavy misy vahinina saiko ao ary tena ny teny mihitsy zareo hoe ho avy zahay dia aza misara ohatra tsy mifankahita so dia miteny nareo hoe mba nasa zay mba nasainao nefa ianao tsy nahita tsy mifankahita akory tsika ka zay mihitsy no non za fitaovana fotsiny ihany fa mipanasanao dia Ochoa ngeny tena miantso anao izay dia ohatrany telefôna fotsiny ihany fitaovana iatsona fa le olona miantso anao dia Ochoa le miantso anao hoe ity zao zay miantso anao ity zao lay cadeau omenanao le nirinao hatramin'ny ela sy ny diadavinareo dia efa tonga izy io dia Ochoa zay ry izy telo ka zay misy président magaga le vahiny rehefa tonga ao izy dia anao anjay diadaviny hoe aizy ihany fa tsy Ochoa le manasa anao no diadiavinao fa le olona nde no diadiavinao tam'le nolelina sain zany ohatrany hoe tahotra fotsiny hoe sao dia tsy tonga tam'le fanasana anao izy fa tsy le Ochoa le aniantso anazy zany natahoranazareo hoe tsisy olona fatany am'ireo fa ianao ihany dia ty zany ianao mba hoe anakaikaiky anazy eny zay le diadiavina moa dia miona fa rehefa tsy miona dia fa ireo ondry kely Ochoa reo zany tsy manavakavaka zanyfalinany dia efa tonga ana aminareo atsika migoka ry vahiny zay tonga aza to sakana be dia be tena be dia be fa tsy voisatsony reto olona
sy be reto fa aza atao sakany za fa mavy ihany mitongava ihany lefa nanao vonjeny mba misisifa konkoa anao tahaka an'ireo tola be dehibe hita mitomba isisika olona mba hoany amin'ny lanitra mba iona amin'ny aosoa iona amin'le andriamanitra re namorona sy nanala tamin'ny fahotana dia mba misisifa ihany konkoa ianao mba atovy anisan'ireo olo reo re za aosoa dia mba mitongava konkoa ianao fa raha tsy tonga aty mantsy ianao tsy ho tonga zanaka ny avandrindra tsy ho tonga onjikely aosoa tsy ho tonga ho lasa pololantsilantsa tahaka an'ireo olona be dehibe zay misisika ireo fa tongava aty avy aty fa aty ny tena misy aza mijanjana fotsiny atsanana hoe mijery tele na miendra radio dia vitany anay fety katamaritra dia aty atrano zay misakafo vitan'izany io fa ianao ara mety anevo mainka nenina indray no azonao hoe tahak'izay ihany mba tena tonga nanarika amin'ny vatana tany satria anefanatria ianao vatana ny tena ilain'io andriamanitra tena marina io izy ary raha tonga io nanarika amin'ny vatana fa tsy hoe avy tany konkoa izy nge no nanarika le fety fa izy tena tonga taty mihitsy izy iny nanarika le fety dia tahaka an'izany kokoa ianao mba mila anao tonga aty ampiagony ao soa anarika le fety anarika le famezam-boninahitra azy satria fahatongavanao aty dia tena famezanao voninahitra azy ary fanajanao anazy amandriamanitra lehibe anazy ary mafaly anazy zany satria ianao le nanao dingana ho an'ny fakanesana aty amin'ny fanatonana anazy mihitsy ny tena ilainy sy le tena tedaviny zay le tena tedaviny io soa mpanala amin'ny fahotana io izy telo sady fankatiavana aty amin'ny Yahoshua moa zany tena tsy mitovy amin'ny fankatiavana indrindrandrindra fankatiavana any amin'ny prêt-à-pot any tokantrano any fa tena hafa mihitsy fankatiavana toy amin'ny Yahoshua tena hoe mbola mihoatra lavitra noho ny prêt-à-pot mihitsy raha fifankatiavana dia matokana amin'ny tena izay tsy inona le enao le rehefa tonga aty dia mitady foana hoe aizy ihany nanakaizy ihany dia ny aty tena mifankaty daholo ny aty tsisy manavakavaka zany aty fa afaka resahanao sy antaninao tsara daholo zay eo akaikinao eo dia mamaly tsara anao kory zareo zay aty moa zany zay makinoary izy telo menada rala santatra Ezra malalatina nanasatsika ny mpiaino hoe itenanatsika ny zareo hoe mbola misy ny vahaolana dia Yahoshua zany ho anareo maniry sy mangetaetana zay Yahoshua zay dia aza misalasalanareo manatona ity ambodrapeto fa manomboka mifety zao amintsika miteny zao ao anatiny tanteraka tsika zao ka dia reo hitanareo amin'ny tele reo ny vahoaka maro hitandrozotra amonjy an'izay fivirina masina zay sy zay fankalazana ny 4 marsa mezingezina zay dia androany zay daty zay ka dia asaina nareo hoe mbola tianareo Yahoshua mbola tianareo izy mato mbola mandeha foana zao antso zao mandeha foana ny kaiky io zareo antsimo zay miantso foana nareo zay misy vahiny koa ao ry izy telo menada avy any Mazenga any zany hoe misy vahiny tena izy aloha tsy hoe resy lahatra sady zay tena gaga be misy hoe tonga ty Antananarivo izy amonjy ny fety satria moko izy mpanao an'le izy zany tompona studio tompona studio izy dia manao irao manamboatra irao aminazy ao ny ondrikely Yahoshua dia tena gaga ny ondrikely Yahoshua fa dia tena ampioko-nareo izy anao an'ity fa mahafinaritra le nefa tsisy mitory aminazy io hoe zao fa dia efa hoe lefa atsarana dia aveo izy miteny hoe hiakatra any aozy izy amonjy an'izao fety be any Yahoshua zao ka rehefa tonga aty ianao niza fa tsy izy tsisy rery ihany no tratran'izay any zay fa maro ny vahiny izy ho telo menada marobe ny vahiny ao eny na dia tsy avy any afaritra na dia tsy avy any afaritany azy fa avy eto toerana eto dia zay hoe Yahoshua tsy manavaka na viaizy ianao na viaizy ianao na viaizy ianao na inona foko araka ny teny teo hoe na mainty na fotsy na mena na mavo na chocolat na volomparasy na mavokely dia Yahoshua raika foana prêt-à-pot rehefa tonga tamin'ny Yahoshua ato ka dia aza misalasala nareo io ny fetin'ny Yahoshua efa hitanareo amin'ny sary io raha mahaliana nareo raha mety aminareo dia io ny fety be ny Yahoshua zay akalazaina manomboka ny androany tiky dia fa atsona tsika iaby dia tokony atohizanao ny dingana efa nataonao fa zatao verina le natongavana 4 marsa tsy hoe fety ihany vao tonga dia 4 marsa ihany
fa aza atao ambany zavatra le zavatra anatrehanao sy no zavatra ho raisinao rehefa avy eo dia toizatra farany le dingana hatrany amin'ny batisa zany le dingana aza velantsarany fa mba tena raisy le osoa sady mame orany zareo antokatrano any aloha tsika hoan'ny mpanaraka aloha amin'ny sivy mahery ray ny eto any efitrano fitaranay moa sy firesahanay eto moa zany eto ampiandrasana ny toromarika moa zany keliny ahotra dia miandry daholo miandry apitsikitsikina tsisy hoe miandry ampamintorana eto tsisy hoe mofotra eto miandry fa tena miandry apitsikitsikina daholo raha mahita nareo anatariana satria tena falina zany hoe fahatongavana zany fety be ny soakaty maro zany tena zavatra tena tsara anisany tena singa anankiray hoe mamaritra ny hoe ato amin'ny osoa mihitsy zavety zany satria nakalazana io fotoana io nakalazana niverenana io anarana io famezam-boninahitra nio anarana tena manala fahotana io zany eto izakely moa zany hoe tena nalala tiana teo le hoe aza atao verimaina fanatsihanao any fety io aza atao mitovy any atramizay zany hoe tonga za mba hanotrina sy mba hoe anasaina dia mba tonga ie zao zany tena hoe aza atao an'izany fa tena tsy mety an'izany zany amin'izao efa famaranana zao hoe ny ilaina zany amin'izao dia ny fanapahanao hevitra tena tsy atahoranao anizaniza mihitsy na isaranao amin'ny vadinao any ara satria nisy zao nisy olona zay zany mba seza tafaresaka na tamaly dia niresaka teo moa zay dia nanontany teo izy dia hoe azaho izy hoany raha avelany le vadiko ka zao teneko anao hoe na tsy avelany ary ianao na isaraka raha hita ao ka aza manaiky mihitsy ny ianao fa ianao tokony andika seritseritra hoe andeha akaty an'le manala fahotana lasa tsy manotatsony ve dia zany ve dia hosakanana ve zany ianao ngeny tena tokony ho tonga saina be amin'izany mihitsy dia zay le hoe tena iahosoarery ny Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana eto ambonin'ny tany dia aza misalasala tsony rehefa tsy mety vady aman-janako ao mandeha any ianao aza menamenatra zany mihitsy mankaty amin'ny ahoso tsisy mahavonjy ny fanahanao zany rehefa fitsarana nga ianao afaka hiteny ka le vadiko any nanakana anao dia tsy tonga dia ianao rery miatsika amin'ny fitsarana eo sady ny fitsarana miandry nge tena mafy be hoa tena fitsarana ho anosy efa mampitorakovitra anao nefa mbola tsisy ampahafirina akory dia rehefa any ianao makavoaka satria hoe ianao zany mba tokony hoe misy mpisolo vavy ao amin'ny fitsarana efa ianao tsy nandrainy ao sa tsy manana mpisolo vavy anoko ao amin'ny batisa any ngeny andraisana an'ilay fanamasiny ianao nefa tsy manana dika zay zany ianao miady rery ao zany ianao nefa amin'io tsy nandrainy ao sa dia tahaka ny ahoana ny fitsarana azo anao ianao nefa naheny fa tsy nanapa-kevitra tsy niditra dia matsitsin'izay reto dia tena manapa-hevitra hoe andao hiaraka amin'ny aotra amin'izay efa lerany zany zao efa leran'ny fanapaha-kevitra efa tsy leran'ny fiananana tsony zao tsy leran'ny fandaniany elabe tsony zao fa tonga dia efa tapa-kevitra resy lahatra dia ndao ka zay nge hoa mba teny ambety teny olona manko zao le hoe efa farany zao efa andro farany zao karaha andro farany ary dinge tsy vita ny tenenina vava fotsiny hoe andro farany fa mila manao dingana zany ianao tena mila manao dingana ianao satria rano loza ho avy nge ka tena tsy vitany hoe mahabe saina sy ny heritrandry nge fa vao tonga fotsiny ara goga dia efa mekohaka eo anaty angoga nge ianao dia zay le hoe ato moa zany dia mbola mandeha foana sary mbola sy mebiseby ny onjy kely vahiny koa ao anatin'izay tena hoe miandry an'le fanombohan'ny fety moa zany eto dia tena mahafinaritra be raha mijery tele ianao mihaino radio ianao dia efa eo zany ianao mijery sy mihaino fotsiny ianao hoe ahoana indray zany ny toyany dia tsy mahazo tsiro mihitsy loha ianao sady day zany mbola nisy fety ohatr'izao zany mba tena mbola tsy nahita raha misy raha fety dia tsisy hoe raha misy zany zao fivavahana anankiray dia tsisy hoe mandany vola hoe homanina firy volana ny fetiny ahoso amin'ny fetiny zareo tsy fetiny zareo tena mbola tsy nisy an'izany fa ny atao amin'ny ahoso areriny tena mavita an'izany hoe tena manomana farak'izay vita
faran'izay tratranao na mbola ambony tsy haiko hoe zay tena faratampony eo ampelatananao zany tena hoe atotona tena hoe tena mezam-boninahitra ny Aotra satria ho avy eo hoe Aotra ahoana moa zany ianao tena hoe tsy etsiketsika be amin'izany ohatra zany zao hoe misy vazaho avo ny eto Madagasikara dia efa miomakomana daholo efa diovina ny tanàna diovina ny tanàna fandraisana anazy ny trano andraisana azy mila luxe dia manahoana zany Aotra zany tonga ety amintsika dia tahaka ny ahoana ny andraisantsika anazy dia izay ilay hoe izay farany tsara ao aminao hoeto andraisana ny Aotra hoeto anatrehana ny Aotra izay hitany ianao hoe tena ninito kosa tena mba tena farany tapony efa tena faly be zany izy mijeranao hoe tena ndrimba misy valiny zany le mafiniretany le raha nalatsany fa tsy hoe verimaina fotsiny tsy ataontsika verimaina ny raha nalatsaka Aotra fa dia etsika zany merina ny voninahiny etsika zany ampiseho anazy rehetra izay Aotra me voninahitra anao ka zay manko hoe tena mba ataovy tsapanao amin'izay le fitiavany Aotra anao tena efa lera zao efa tena taraiky loatra tena hoe mba dinisaintsainy lalina mihitsy le fitiavany Aotra anao natongavanidina tetỳ amin'ity tany faratsiana ty androany ny fetiny fankalazana anazy mianaka dadayay avasy Aotra mba tongava ianao manome voninahitra anazy sady tsy hitako nge hoe inona zany le tsy hahatongavanao raha hoe maheno zany ianao hoe le namorona anao le namonjy anao no avy eto tsy rediredy ane zany rety fa mahatonga anazy hoe tsy rediredy izahay dia tena hoe afaka tanteraka tamin'ny fahotana io Aotra io nanafaka tamin'ny fahotana raha tsy izy tsy afaka zany ny fahotana fa dia mitovy aminareo rehetrarehetra hoe mpanota foana dia mibebaka foana dia ohatr'izay fa tena hoe tonga Aotra hamonjy antsika dia tena mba raisy reto le famonjena nataony fitiavana nasehony dia mba aseho koa le fitiavanao anazy mba avalio le fitiavana naseho fa tena mafy eny ny retany fa io Andriamanitra tsy izy tomponareo dia misoloky fotsiny zany mahatonga anazy tsy mahavita manafaka fahotana satria tsy izy le tena niaritra n'le izy le rany Aotra zany tsy azo nizaniza solokiny zay mahatonga anareo tsy mety afaka fa Aotra le tena marina izy le tena manafaka dia tonga avy aty amin'ny Aotra mbola tsy marina dia marina zay ao atsika rehetra ao atokantrano ka dia entanina nareo zany marina daholo ny voalazan'ny dizitelo mianadahy teo hoe Aotra manafaka fahotana tsy misy akoatra anazy dia tena marina zay nahatonga ny miatso aso eto hoe Aotra tsara indrindra Aotra ilay vahaolana hoanao na zao anao vao maheno na iza dia RTVA CFF ty hitanao ty reo ny vahoaka marobe mitany zotra makety ambony amonjan'izay fety be ny Aotra zay ka dia tsy diso anjara ianao ary tsy anenina fa igokan'izay fifaliana zay anjara indrindra ka dia hoy zay hoe maiza miaino misokafo ny sainao fa Andriamanitra mpamonjy ty mitanao ty miaraka aminao ty sendrany azy ianao raha teo moa fa mitady anazy raha ohatra tena mitady anazy marina ianao fa rehefa tsy mitady moa anao inona moa azonao fa safidy mifakanisana amin'ny lanitra mihitsy ary tena safidy daholo ny fiainana taloha manatorany Aotra amin'izay zaranao no mandinika ny lalakaleanao sy no avinao hoe hoaiza moa anao ty rehefa miala ty satria rehefa miala eto dia misy plasiny avokoa fa tsy araky ny tenareo hoe samy ody any amin'ny ray tandremo fa misy fitaka ao ambadika ao misy ny fitaka ao ambadika ao fa raha ohatra hoe eritreritra anompan'izany Aotra anompan'izany Andriamanitra zany dia zay miteny aminao hoe Aotra ireriany izay azay ray odina zay sy dada malala ay ava ko manetany zay hoe nareo vino andehananao hitsonao n'Andriamanitra hitsonao an'izao hoe izay heverinao fa Andriamanitra any misy anao any dia zay mitenanao hoe reraka fotsiny any nareo nareraka fotsiny any nareo la fotoana lohalika manga raha andany andro ihany ve tsy aloha aty amin'le famasinana sy amin'le famarinana azo zato ka zato isan-jato tsy zay any amin'le hoe
misy tery zany ry zanako rehefa manontany matsy ianao any lehibe na momperana pastera antainao mpitondra fivavahana isika ve tena ho any amin'ny lanitra marina atsika hoe tena ho any amin'ny paradisa marina misy tery zany ozy izy tsy voavaloniko fa rehefa maty ianao dia hoentina any amin'ny l'église dia masinina ndray andro ndroa andro tylano enina jula-pangaro posere ary maty dia hoentina any am-piangonana dia ody any amin'ray efa navitany dia azakazaka tamin'ny faratsiana zany izy dia vitany ka zay no nasananao hoe anao zay mahita sy mandre an'izao télévision eritiavana fahamasinana zao reo olona marobe mitany zotra satria amonjy an'izay fankalazana ny fety be osa 4 mars eto Ambodrapeto efa ety Ambodrapeto reo efa ety Ambodrapeto reo fa miandry ny toromarika sy ny torolalana avy any amin'ny ambassadeur Ochoa Zedia Elia ka dia misy mananteny zahay misy moa nareo tsy afaka miakatra tsy afaka mankaty Ambodrapeto tsy afaka mankaty ny fiangonana Ochoa ka dia andeha mivatana eto zay hitanareo efa io izy io efa io lay fety dia efa anjaranao sisany hoe waiza so dia tokony manandrana ihany ianao sa ozy ianao hoe aloha rangahy lamindamina aloha jereo kiany aloha dia tena na hoe sao de taraiky ianao eo ampandiniana la amin'ny fotoana eo ampandiniana seperitretana ka opoany dia vola ny hafaranao araka ny voasoratra hoe mandiana dia mbola misy ny mazava mba tsy atratra nareo maizina ka tsy ho tonga ny maizina eo anao iraparapy ianao idona amintsaikitsony eo anao zay anao voasahirana dia mbola mandeha anaty mazava dia maila masiny andaotsika ho aty Ambodrapeto misy makiny président hoe dia mbola misy an'le tarasazavana kely ianao le tsy niala teo amin'ny radio sy télé iny dia mbola misy zay tonga dia araroto hoe tiky senjasenja ny nonao sy nijerenao an'io télé RTV efa io fa tena le fanahinao ny mila ny Ochoa mila vonjy le fanahinao dia tena hoe tiky senjasenja fa tena zaranao raha tena zaranao hoety le fanahinao hoety makaty amin'ny Ochoa iny tena mitaraina nge ifanahinao io miantroantsa nge ifanahinao io fa izy moa zany tsenao tena faly eo an'le mpamorona azy namorona anazy eo an'le tena hoe namonjy anazy le fanahinao nge tena mivonjeny Ochoa fa tsy nofinao io zay matsiny tsy takatry le mpitondra fivavahana sasany hoe torina ny fahagagana fanasana ny fitahita nefa tsy zany aneny tena olana tsy zany aneny tena natonga atsika tafasaraka ny Andriamanitra io fa ny fahotana natonga atsika tafasaraka aminazy noho ny fandikana ny teniny tsy fanarana teny dia niditra ny fahotana dia eo nanomboka ny olana ka tsy any amin'ny resaka fitahiana sy vola sy ny arena sy ny sisa ny olana ka izay ny azaka zany sasany afisy seroa avec Dieu tout est possible nefa tsy an'le olana dia nareo zany tena hoe mora fitahana kely satria sahirana ny fiainana dia aloha reto fitahana amin'ny vola sy ny sisa fa tsy any reto le olana fa le fahotahanao ny tena olana io tena nampisaraka anao tamin'io Andriamanitra marina io dia nidikan'izay tokony hitadiavinao hoe iza ny mahafaka nyity fahotako ty iza ny mahafaka nyty zany mba ahafaka hoe miverina amin'ilay nahary ana dia tonga izao tonga eto ambony tany izao andro dia anao hoe dia tsy mba hanararoatra zany ve ianao zay indrindra tongava rery olombelona manapofinaina atsipy moa zany teny satria tiany mba hoavitra ny fanahinareo mba entina ty alenahary anazy amin'izay satria efa fotoana zao efa fotoana fahatongava-tsainy zao rehefa tsy mahala fahotana re tonga dia elao satria inona moa ny antony fikiranao ianao nge efa maty any ananany dia soratany olona firaparanao navita ny azakazaka nefa ianao nge nanoty navita ny azakazaka tao anaty fahotana zany ianao sa navita ny azakazaka tao anatin'iny ary tena lomamy mihitsy ary ianao tao anaty fahotana zay tena olana lehibe goavana be mihitsy hoe fahotana zay dia navita ny azakazaka tao anao dia tosoratana tsara ny firaparana mihitsy navita ny azakazaka efa niady tsara izy ary efa tena navita efa nitsatsan'izay sasara anao misy ka ny asa manaraka azy zany hoe le fahotana ve zany mbola manaraka anao ihany ndray zany le fahotana zany hoe makany anilany nge zany lalanao raha zany no tena jereny zany hoe nefa nitsatsa tamin'izay sasarana zany tena hoe tena santatra manapateny manapatena mialatsiny
fa misy moa zany mandeva message dia tsy maintsy valiana satria ahoana moa zany anekenao an'izany le tianytenena moa zany le hoe mifanakiakihana moa zany aiza moa zany alalantsika na izany aosoaza mihitsy ny tena lehibe any devoly zay zany le message tonga de fantena napetraka aminao hoe lehibe any devoly hoe mahafaka amin'ny fahotana tena hoe mba dinio ihany reto le zavatra tenenina le message alefa itsika moa ro malalatiana ny anabavy a izy telo menada dia tsotra fotsiny tenenay aminareo e tsotra fotsiny satria ny atony ianao mahatonga anareo a miteny hoe aza mifanaratsy na aza mifanakihana dia tsotra satria nareo tsy te ala amin'ny ratsy tsy te ala amin'ny ratsy dia iny mo anjaranao raha horaisinareo a ho fakalana dia nareo fa zay ka miteny anao hoe raha tonga dia tinga iahosoa e efa sahirana izy avany misy anazy avany a dia mbola miteny foana hoe dia mbola nitenena ihany ahosoa hoe manana demonio ny ahosoa kanefa dia mpitondra zanaky ny avo indrindra be voninahitra nitondranyzay ny famonjena lehibe zay ka tsy mahagaga reny a raha misy ifanaratsena zay ka tsika tsy andeha amaly zay anina neo any fa araky ny teniny ambasadorana osoana hoe araky ny teniny ambasadorana osoary izy telo menada hoe efa tsy mety aminao iaosoa aza miakatra ty zay fotsiny rehefa mety aminao iaosoa vonina iala amin'ny faotany ianao a dia tongava aty ianao fa rehefa tsy mety aminao izy ka misy manery fa any amin'ny fahotanao any ianao a dia aza mitomany a ary aza manenina rehefa tonga zay fahaverezanao fisipazana namery zany tsy fatany président e voaray daholo le niteny rehetrarehetrarehetra reny niteny efa navoaka ny vavanao zany dia tena hoe tena tsy haiko hoe tena efa jamba tanteraka ka ny devoly mory malalatiana rezra santatra tsy tia lalan'izany izy amadevoly anazy dia tsy mitsahatra izy a anisy potaka na dia efa hoe fotsifotsy zao ary dia losorany vidanja fotsiny io a maitimaity raha fotsiny maitimaity fotsiny zao oranga tsy tia lalana dia efa hoe efa porofo mitoaka ny tenda fa misy ny afaka ny faotana aza mifanakihakihana fa Andriamanitra raha ihany a izay tsy ray amin'ny Andriamanitra anareo voalohany indrindra fa ny Andriamanitra anareo dia grika ny Andriamanitra nay araka voasoratra amin'ny Jaune 82 dia hoe avy amin'ny jiosy ny famonjena ka jiosy mba mandefasa jery mba mandefasa saina fa nareo ara dia miteny ozy nareo hoe Jésus de Nazareth zay ny teninareo Jésus de Nazareth avaiza le Jésus nareo Jésus zany ange avany grika zany fa tsy avay aiza zany Nazareta zany hoe any Israel zany eo anao dia efa tratra sady hoe iza n'Andriamanitra ao grika ozy anao hoe za tsy tia lalan'izany zay le ampidiriny devoly anatin'ny sainareo dia tsy tia lalanareo akatony ny tele anao rehefa manahirana anao a fa hoan'zay relina sy mahana avela ho izy anaraka fa rehefa raha za anao dia manday anao mandeha manao bolla manao domya mandeha mijabarana izay mahafinaritra any pio tele io rehefa manahirana fa hoan'izay miantso hoe orpiainao atokantrano efa tsy tokony ho an'izany ntsony le toetsainy madinio hoe fa ny mpanota zany makany amin'ny elo averimberina foana eto foana mpanota makany amin'ny elo ka itenenanao hoe zay moka le teninareo teo hoe tsisy olona afaka amin'ny faotana zany nareo zany ko ny Andriamanitra nareo tsy manafaka amin'ny faotanako aiza no afaka amin'ny faotanako Jesosy ve nivavahana aiza nareo no afaka amin'ny faotana fa zay mitenanao hoe mba handramana iahosoa dia ozy nareo hoe aiza nafantaranay an'izany na iahosoa no lehibe any devoly lehibe any devoly ve nafaka faotana fa mba soa e lozika le saina fa tsaka mba nandihy ozy izy mifaritany zay mba nandihy lekôly moa anao ty sady manao hevitra bodongery fotsiny manao botolo fotsiny araky mifantatra fotsiny izany ve dia andotonao any sain'olona raha olona tsy mandefa saina lavitra no rebirebenao amin'izany hoe olona afaka amin'ny faotana olona manafaka ny faotana dia lazaina fa izy mihitsy ny lehibe amin'ny devoly fa nizay aloha araky ny tenin'ny ambasadorany ahosoa hoe zaho tsisy vava mandeha ho azy zany ka mitandrema ihany ny vavanao fa
mba fantatrao ny namorona ny vavanao, fantatrao ny namorona ny sainao io, namorona ny sainao mampiteniteny foana io vavanao io lelanao io. So de mba araka ny teny ambassadeur-nao zay so de manjavona tapoko ao ny lelanao fa tsy Jesosy ane io ka iny devoly sy ny dadarabe sy ny mpomasarera atahoranao mahay satria manolana ny tendanao izy ary tena mampitaony manofo ratsy ianao amin'ny ala de ampitahoriny ao reny ara atahoranao nefa ny reny noforoniny Ahosoa ka Ahosoa nanaovanao vava hoe karaty dindiny ihany zay mihitsy ny ampitanjemanany zareo le maivava be reny be vava mitsotra ny tenin'ny ambassadeur-ny Ahosoa ary izy telo mena da rehefa tsy mety aminao aza maka aty fa ho an'le mety aminazy ho an'le makasitraka sy tiany Ahosoa sy mitady aleo reny no andeha zay nge tsy miatso an'izay olona eto nge tsisy manery tsy maintsy maka aty tsisy akanery ato tsy misy manery misy tena malalaka mihitsy ato safidiny mena eto hoe ity misy Andriamanitra manala fahotana, ity misy Andriamanitra tsy mety manala fahotana. Anjaranao no safidy le manafaka fahotana de Ahosoa. Le Jesosy anefa hita tena tsy nala tamy fahotana. Zay ne tena tao so de nitseritsy anao hoe tsy tao zay hoe to de fahalamana ratsy fotsiny. Tsy hoe tsy fitiavana raha miteny zay fa tena tao zay sady niaina ary za koa mino fa ianao io le teny mihitsy hoe sady za koa mino fa ianao le niteny mihitsy hoe azafana ratsy matoa aloha anao matsapa hoe azafana ratsy natsapa aloha anao zay hoe ratsy le anao ary matoa anao zay natsapa hoe ratsy le anao de mila mandray décision am'izay anao hoe ale manala fahotana marina ve ty anaty fa aza mety mitsangana vavolombelona ratsy andreo de volo reo anao ianao ve fa hitanao fa tsy mahala fahotana le Jesosy de mbola ifikiranao any ianao amiteny aza mifampiteniteny fa tsy maintsy tenenina kosa ngary fa tsy mety fa io nge lalana makana fiainana manjak'izay hoe ianao zany mihainao nefa ianao zany tsy mety aminao le izy inany ianao fa le zay le fananao mahazo aina le fanao anatiny le fananao mihainao ane le olana fa tsy nofo be anao raha ny tiano nofo be anao de fijangajangana sy filana sy mamona sy rendrarendra sy ny mahafinaritra anao zay ny tiano nofo be anao de miditra ao anatinao le devoly de io no makahala satria le fananao tsy mamelanao hiala am'le tele de io anao eno ihany na de efa manindro nanao sy na de efa manisy mamelively anao le teny de tsy avelan'le fananao fa eno ihany de io anao fa miteniteny foana rehefa aveo hoe aza mifanakiakihana fa fivavahana raisy makary eny anao zay fa ho an'izay makafy ho an'izay teny Ahosoa io amin'ny tele io reto ny fety be mbola tsy miakatra ty Ambodrapeto miandro ny toromarika fa anomboka zay fety be any Ahosoa zay efa manomboka izy fa miandro ny toromarika de atam-piangonana ny fotoanatsika afaka fotoana foy io moa zany tsy tonga saina mesy tonga saina iny any ary mitonga saina kokoa mihazakazaka manatona ny Ahosoa tonga saina profo zany reto olona efa hita mitandavana de mitandavana tokoa amin'ny sisiny arabe tena hoe tamzosa hoe hiakatra ho aty alianza matsa tena manala fahotana zay tonga saina aloha de efa zay le nienjo matsinjo loza de mery fa reo ngambany lala satatra am'ilay olona manao toetsena hoe aza mifanakihakihana sy ny adala de reo ngambany olona tsy mba misy eritreritra daholo reo fofisainana ary tsy misy ataoko hoe tsisy fandiniana ary olona tsy nianatra fa olona dala daholo ngamba reo olona maro be amina rivorivorivoreo sarotsy nge zao raha ijery fotsiny tsika fa aminao fa ianao rery no endry so manana fahendrena ary atao hoe olokendra eto amin'ity zao tontolo zao ity ka de anjaranao moa iny fa zay mbola mitenanao hoe mbola tsy tary ianao hoe de ny tsara na ny vavavoaka na zavatra tenenina de nio tsara de no tsara laza hoe olokendry nefa manala fahotana lay lazainao fa lehibe any devoly olokendry ve za ampiteniteneny devoly foana anao rehefa ohatra hoe tsy manaiky an'le teny marina de lasa jerevany na de anao tsy mba mandinika ve de manala ny fahotana ve de hoe lehibe ana devoly zay le matsilozika ny zavatra tenenareo tena tiako moa no tsy hoe tsy tiako moa zany fa anaporofoko foana amin'ny olona hoe fa maninona ara no tenenina hoe tena tsy izy le ananareo lalàna zao raha anatin'ny baiboly hoe tsy mba hitsao amin'ny lantsilantsy sodomita mpizangajanga mpanompo sampy ko maninona ary le sodomita na ampidirinareo ampiangonana ho ty amasininareo ampiangonana io nge de efa ampirofo anankiray tsy afaka miala amin'ny tendanareo ampirofo mitoaka eo amin'ny tendanareo ary midinareo fanina nefa io kanefa ny amin'ny famarinana zany tsy azo takomana zany raha lasatasy miseho foana famarinana izy miraha vavy ny sodomita ampidinina ampiangonana ary tsofina rano
raha voreny teneninao de zay aza teniteneninareo samira nga manao ny fivavahany ianao miteny an'io samira manao ny fivavahany efa hitatony vokany ianao moka ny teny efa fantatranao hoe samira mitady ianao ve mandinika tsara de nao izay nge le zay le tsy matsisy ny zavatra teneninareo fa miteniteny foana moa nareo efa fantatranao fa andeha anaty lavaka zao de zay nefa mahita hoe ino anao fa lasa anaty lavaka de ozy nareo zay rangaza tenitenenina hambelao andeha any safidinao moka defa toizy ny lalanao araky ny teniny teo hoe eto tsy misy manery tsy misy manambitamby ozy ny ambassadeur ao soa ny atao anatin'ny atarozy mbola teneniko hoe andeha koa ve nareo ndana koa nareo raha andeha dikan'izay tsy misy akanambitamby ato raha ka tsisy akanery na hoe manamboly anao de tamatamazina na hoe mahatra ianao de ho tamatamazina na ho karakaraina fa ato de ahosoa araky ny tenenina teo izy telo mianada hoe ahosoa lay fitiavana raha tonga izy avany ambony avany amin'ny lanitra avany amin'ny milliards de kilomètres tonga de ny sitraponina andeha hoe tioko re olona de aloha za monjy an'ireo ka zay ny atongavany tety de tsika nino de afaka tamin'ny fahotana zay ny aton'ireo olona be dehibe hitanareo amin'ny écran reo de kivy ianao mijery an'ireo hoe reto de olona tsy inona zany fetsezanareo zany le olona very ve mena vola zany reo olona be dehibe reo mba ho afaka amin'ny fahotana ataonao ahoana wa zay moka zay le teny hoe tsy misy an'izany afaka amin'ny fahotana zany rangaha de o zay aminao hoe misy ranga izay ny misy ranga na raha matoa anao ny tena zay de misy raha matoa amin'ny fahotanany tsy finonao rehefa tsy mihinanao ozy ahosoa hoe fanoisatry ny tsy mihino de anana ny anjara ratsy ny any amin'ny farimrehatra afosolo ka de fa miandry anao zay motro be zay afosolo fara zay ady aza mino an'izay koa raha tsy efa tonga any anao ka zay manko sao de meritsy hoe any zay mitongo kotoza defa zay zany anjaranao io ny eo amin'ny écran eo fa hitantsika rehetra io ny eo amin'ny écran eo piaino maro ny olona efa miandran'izay toromarika torolalana hitandro zotra ame voninahitra ny tatamalala iayava zay ka de ndao ary anaraka inona izy teo ry izy miravavy aya tsaritsy me fa tsiko moa ny tiany eny amin'ny manampahaizana marina zay fa mitongava saina anjoany mifankalazana osa zay indrindry ny tena votatindresaka moa sy ny vitatiny tena ijorotsika eto na amin'ny fiainantanana de ry izy telo mianada de hoe fety ny aosoa andro fety be ny aosoa tsy manam-paharoa zany hoe tsy manan-tsa ala zay fety be ny aosoa zay etreto hoe zao zany mbola ao amin'ny simbe andrano ao mbola afaka tonga tsara mbola afaka manentsika anao mbola mandrapikonikonina sy mandrapikarakarana eo mbola tonga eo mbola tonga ty ambodrapeto tsara ianao indrindra fa ianao zay ao atokantranao na fany na tezitra de afaka tonga va tsy manavaka eto tsy manavaka raha teo tonga de tonga tsy teo tonga moa nareo mazava ho azy fa tsy araka amin'ny aosoa zany fa zay miantso zay araka amin'ny aosoa sy maniry mangetahitany aosoa hoe aiza nareo fa tonga ty le fotoana nandrasana zay efa nodradradradraina teto sy ny tenenina sy ny tanina hatramin'izay hoe fety 4 mars rendez-vous iny ambodrapeto rendez-vous 4 mars ho avy zao androandroany talata tonga zay migadona zay 4 mars any ao zay ry izy telo zakoa za mba manoro-hevitra kely ihany raha hoe wakaty am'izao de eo apasika eo zany zany tonga eo tetezana enao de somary mirosorosy kely enao de misy eo akaiky alohany ary amin'ny bus apasika mihitsy le izy de midina kely amin'ny lalana pave iny enao de misy bajaja ao ambany ao de tsinona tsisy embouteillage tsinona vetivety kely enao de tonga any amin'ny kininina be de eo ndray enao afaka mandeha tongotra miakatra kely enao makasibeandany na raha tsy mavita mandeha tongotra kely moa zany enao de misy bajaja koa eo mazda kely tena zay vetivety indrindra raha ohatra hoe teotongainganao sady lerana embouteillage mihitsy zao misy fisasany efa azo atao hoe misy fitohanana ihany iny andalana eny fa
mbola tongava foana tongava tsy masakana anao tsy hoakaty amin'ny aosoa zany zavela hosakana anao tsy hoakaty amin'ny aosoa zany fa le fifaliana sy le hatsarana atao amin'ny aosoa mihitsy le ilaina zay le hotovozina ato de mba mitongava mba manova an'izany so de mba ity reny farany so de mba antsoantso farany zany tya fanetanana ny olona hoe mba tongava amin'ny fety be any aosoa katomaritra androany io androany mbola mitoy rapitso io fa le androany nivony fety ny aosoa de mitongava na lahy na vavy na kely na lehibe na niantsa na tanora na fotsy volo na rangana raha matoa tongava daholo fa aosoa tsy manavaka fa tena be fitiavana izy raha fa namilantsilantsa tonga ety anatsika an'ity fety ity de mba ianao koa mba asaina mba hitany ianao hoe tongava kokoa mba anatsika an'le fety be any tsy mba tianao ve zany hoe azy fety araka le namorona anao zany mahafinaritra ange zany tsy hitako mihitsy zay maharatsy an'izany tena asaina efa hoe tsy haiko tsosy olona hoe tsy tian'izany hoe hiara ifety araka le andriamanitra tena marina le manafaka fahotana zany marina zay izy raha malalatiana raha lasantatra satria aosoangy raha tonga tety de na mesafidy mandrakariva izy ho an'ny olona hoe izay mino sy atao batisa no vonjena zany hoe misy ny tsy mino zany de misy ny mino de mino de ireo olona marobe hitanareo amin'ny sary amin'ny tele reo zay reo zany le mino de reo efa volombonina efa maka plasy maka toerana ny amin'izay fanaovana diabe zay na tandrozotra maka tia amin'ny faritra ambodrapeto zany hoe aty amin'ny fiangonana aosoa ato ambony ato zany ato ambony ato moa ny fiangonana aosoa ho anareo ozy nareo hoe simby andrano sao de lavitra ty fanakaiky eo foana reo ary hitanareo daholo zay rehetrarehetra zay raha vao maka ty nareo de mahita n'izay olona mitandrozotra marobe nareo afaka manontany tsara hoe aiza ngany misy an'izay fiangonana aosoa zay fety be ny sakatomaritra zay de zay miteny hoe androany le fotoana zay efa nandrasana hatramin'ny ela nandrasana hatramin'izay elabe zay zay efa no manina hatramin'izay elabe zay matoky zay fa ifanetanana avokoa na ny bapampa na ny kiririoka na ny zavatra zay efa tokony homanina ankalazana an'izay andriamanitra mpamonjy lehibe zay de tsisa fa aosoa tongava amin'ny tongava ry zareo amin'ny tongava fa le fety ty tena fety fifaliana be mazava ho azy aminata zany fety zany tsy maintsy misy fandihizanao fihinanakanina misy fankalazana misy karazana famezam-boninahitsy any aosoa tsy hitanao zany hoe mame voninahitsy any aosoa zany fa tena tsara ane zany mame voninahitsy any andriamanitra tena marina zany tena tsara aosoa tena manala fahotana fifaliana be ny tivozina ato ary tsy fifalianao tsy ahoana moa zany tsy zakanao koa raha hoe le zany fifaliana zany tsy hitanao tsony anehoana zany fifaliana zany ye de hita foana eny amin'ny enzika ao zany fifaliana zany zay tivozanao tao amin'ny aosoa ary hita foana eny amin'ny lalakaleanao eny amin'ny fiainanao zany hoe vokatsy le fifaliana tao amin'ny aosoa lasa tsy nanao tetso za tena tsara zany tongava rere olona raha mbola misalasala ianao na tokantsano na akaiky any na nalavitra tongava fa aosoa le tena amin'ny fahotana via androany le fety be any androany le katomaritra io le fetiny onjikely ny aosoa io le fetiny aosoa le fankalazana niverenany anarany aosoa sy dada malala iayava io fety katomaritra atao androany tena tsisy kosa aloha tena zany hoe tsara foana fetiny aosoa satria ny onjikely ny aosoa koa de mitady maneho fity foana ny aosoa amin'ny le fitiavana zay natolotsy aosoa zany de ifaliana fitiavana ihany raha izao hitantsika amin'ny sary zao ry izy telo mianadaty de efa tena manomboka tokoa ny fety efa ho anatin'ny tanteraka tsika zao ka de tsara ngambany ohatrany efa makalaharana ohatra moa zany fa efa makalaharana moa zany tsy zareo eto mandeha fandaminana sy ny amary isan-karazany ny tato moa zany de mandeha isaky faritra za satria isaky vebe satria samy manana ny fitafo moa zany style anazy ao ny mavomavo ao ny fotsifotsy ao ny mangamanga ka zay le hoe isambatan'olona ka samy manao ze mahafinaritra ny tena ao anatiny eo ohatry zao ny any fankalazako any aosoa ohatry zao ny any fanomezako voninahitra anazy ohatry zao ny any tena tiako satria ny baiko sy ny teny de zao hoe
mamy voninahitra isambatan'olona ny tsirairay avy a ka reo hitantsika amin'ny sary reo izy a ao ny miaraka amin'ny satroka amin'ny loko maro samihafa, ao ny miaraka amin'ny banderole, ao ny miaraka amin'ny akanjo hafakely sy maro samihafa dia mahafinaritra sady so ihany koa fanaporofoana hoe miray saina na tamin'ny na mpitovy dia miray saina hoe zao ny ataontsika tsika mety tsika voninahitra ny ahotra dia mahafinaritra be amin'izay mijelareza fe hoe rery zany ary kory izy telo menada ao anatin'ny fifaliana ao anatin'ny filaminana tanteraka mihitsy fa ry izy menada hoe ry izy tery menada hoe raha tany ivelany tany taloha dia ady saritaka sy tolona raha ao anatin'izao olona maro be zao fa saingy hoe zay ilay ao amin'ny ahosoa dia filaminana sy fifaliana no hitanareo amin'ny sary zao hoe hitantsika amin'ny sary zao milamina tena mirindra izay izy nefa vahoaka tsy vahoaka izao. Anisan'ny tantarain'ny olona koa moa zany le mpijery aty fety ty le manao akanjo mitovy ohatrany zao koa moa zany dia anisan'ny tena hoe mahafinaritra be le fotsiny le nitazan-davitra indray tenenko io anisan'ny tena hoe mahafinaritra zareo mijery an'le akanjo mitovy na izao kosa ringe tonga dia na masinao raha zao tonga dia tena atondray zao miaraka amin'ny kasikety mena kely ve reto ny t-shirt mainty ambany dia menamena ambony miaraka ny tenisy fotsifotsy ao aloha ndray dia misy miaraka amin'ny tenisy fotsy lobaka ambony fotsy ambany mainty ary ny kiraro dia fotsifotsy ka dia mahafinaritra dia mahafinaritra zareo tena ary zay mahafinaritra na tamin'ny ahosoa hoe tsy misy ny korotana tsy misy ny fiampilaminana tanteraka sapamendrena miara mirindra miara mifaly miara makafy miara makalaza an'ilay Andriamanitra mpamonina dia iahosoa zay moa izy ny tena tompon'ny fandaminana reo izy telo menada raha ohatra hoe araka le teny président teo ihany moa le tamin'ny voalohany teo le hoe raha mitondra fiara ianao bisikileta moto aza matahotra mihitsy aza manana ihany mihitsy ianao fa misy ny parkina zany zany assuré nafirina reo tomobile sy moto sy bisikileta ho avy eo malalaka araka ny teny sanatra zay hoe malalaka ny parkina aty ary assuré mihitsy ny misy efa sécurisé gendarme mihitsy ary efa tena sécurisé tsara tanteraka mihitsy tena milamina mirindra samy fetiny ahosoa zany zareo tena tsara raha nareo zao radio zao nienareo ohatry zany fomba fiainana zany mihitsy ny tena zavaza hita atao satria ampilamina tanteraka ampirinjana ampamendrena mihitsy tena fankalazana sy famezam-boninahitra an'io Andriamanitra tena marina tsy ahitana kirotana tsy ahitana hoe olona mamo tsy ahitana hoe olona miady fa na ataoko raha hoe misy somary mifanitsaka kely amin'le fety zany dia tsy misy mifankateza fa mahafety mifety zany tsy maintsy misy ny somary ny mifanosonosika kely moa zany ary tsy maintsy misy ihany kokoa ny hoe mety fanosehana kely fa tsy masakana an'le hoe hafalia zany tsy masakana an'le firavoravoana le ao anatin'le olona tsirairay avy zany ary tsy masakana an'le fety ihany kokoa nefa zany satria le Andriamanitra tena marina aneo le tonga le Andriamanitra tompon'ny fahamasinana tompon'ny filaminana tompon'ny hatsarana le tompon'ny hatsarana sy le tompon'ny zao rehetra zao ny tonga eto androany amen'le tonjy kely ny ahosoa be dia be reto voninahitra zay kalazaina sy voninahitra tena hoe zava-dehibe loatra ny zava-vitany ahosoa dia mendrika ao anazy mihitsy nyzao ary mbola tena faratampony ambony indrindra raha mbola ometsika anazy amin'ny fandihizana fitsitsatsinjana firakorana mbola hoy avy eo daholo zany rehetrarehetra zany tena hoe tsy angina mihitsy aloha ty andro androany mbola le eto asibe anjany ihany moa zany zao no arahantsika mivantana fa mbola mitoy io mbola hitanao e daholo ny rehetrarehetra mandra-parivo ny andro mbola arahanao eto ny andro mandra-pafefarano moa zany dia arahanao eto daholo zay marina zay ry izy telo menada hitantsika amin'ny sary zao ka dia tena mahafinaritra ny fitafiana ny fomba mampanao ato amin'reto manao diabe zay tandrozoka ry raha tiambodrabeto ny amin'ny fankalazana ny fety be ny ahosoa 4 marsa izao zany hoe efa migadona zay 4 marsa zay ka dia manomboka androanana izy io ry izy telo menada ny sokafana tamin'ny fomba ofisialy dia
ny ambassadeur ny Ochoa moa zay ny mitarika an'izay dia miandro toromarika sy toroalina avy any aminazy any ka dia eto aloha zany mbola somary mbola ao anatin'ny fiomanana tanteraka sy ny fiomanana makaty ambony aty io ny fiomanana makaty amin'ny fiangonana Ochoa tena metsiketsika daholo zao ny olona na ny ankizikely sy mebiseby na ny tanora ny lehibe tena ahitanao hoe tena ampifaliana tanteraka mihitsy ny etsihana an'ity fety be androany tena fety tena fety zareo fa tsy hoe fety foroporonina fotsiny amin'izao fa tena fety fety le Andriamanitra tena mariny ty fety le tena Andriamanitra pakala fahotany ty izy zay mihitsy tena kalazaina amin'ity andro 4 mars ty ary mbola tohizana ny rapitso 5 mars moa zany fankalazana zany ao moa zany milanja banderole ao no milahatra andeha anao ny diabe akatatỳ amin'ny fiangonana Ochoa mahafinaritra be mitsirana eto moa zany dia tena hoe milamina le izy tsisy hoe manohatohana ny lalam-bahoaka tsisy hoe manohatohana fifamoivoizana fa tena hoe ao anaty filaminana tanteraka mihitsy le eto Antsimbe andrany eto satria izay moa zany ato amin'ny Ochoa tena hoe manaiky alamina dia manaraka amin'ny fandaminana dia tena tsisy korotana mihitsy tsisy hoe miadiady tsisy hoe manjanginjangy sa mila azy fa dia tena ampilaminana be mihitsy moa zany ny hitantsika ny ao Antsimbe andrano ao hitantsika eto zao rehetrarehetra zao moa zany dia fihetsiketsehana atao mba entina ampifaliana ny Ochoa hoe ndreto zay Ochoa ilay nandatsanao ny ranao reto zay tena hiara-me voninahitra anao miara miray sain zay hiaraka ampifaly anao dia Ochoa zany rehefa hoe hiverinao any aminazy tsy ataontsika hoe alahelo ny iverenana sanatriny zany fa tena hoe fifaliana hoe tena afapoa tamin'ny famezam-boninahitra nataon'ilay ondrikeliko ana tena hoe tena zay zany tantsika tena anao zay mahafaly any Ochoa amin'ny fomba rehetrarehetra mihitsy eo zany zao amin'izao misy namako zany eo satria manko tsy tazaka ry zareo fa efa niteny izy fa hoe andeha hijery ony hijery fotsiny ony zareo dia za zany teny zareo hoe aza mijery fotsiny zany ao fa tsisy ninina ho azonao nge amin'izany mijery fotsiny zany tsisy ninina ho raisinao mihitsy fa masonao mijery mahita fotsiny dia za zany niteny zareo hoe tongava mihitsy ny ianao manatsika fa fanatsehanao an'io ange io Andriamanitra tena marina io ange ny tena hoe zava-dehibe eo amin'ny fiainanao fa tsy le masonao mahita eny avelany eny fotsiny dia zay le hoe ory namakisany na tsy namakisany tongava fa afo ty fety androany tena miavaka ty zareo tena miavaka ty miavaka ty azo tsy azo atao ty miavaka ary vao maika raha mbola misy foana moa zany dia vao ika miavaka ho any amin'ny tsara foana satria zay mihitsy le atao amin'ny Ochoa hoe ny hatsarana zany dia mbola mitombo ary tsy mety lanao ny hatsarana fa raha an'izao tsika manome zavatra tena tsara amin'ny mety heritaona vao maika tsara tsy mety lany ny hatsarana atao amin'ny Ochoa satria zay mihitsy le Ochoa zay loharano-pahatsarana ary loharan'le fifaliana sy firavoravona zany Ochoa tena amezana tsiny an'ilay olona miteny hoe tsy afaka zany tsy misy zany afaka zany dia hoe raha ohatra ve hoe tsy afaka dia havita zavatra be ohatran'izao havita tena hoe mandany fotoananao tena hoe mahavita tsy miasa mihitsy ny misy ary fa tena hoe miady amin'ny mpampiasa mihitsy fa ianao tsy tokony ho congé lasa manapaka ianao dia tena hoe mahavita manao zay dikan'izay tena iainanay ry zareo le izy zay mahatonga zao hoe tena fifaliana be hitanareo zao tena fihetsiketsehana be hitanareo zao mahafinaritra be zao zany jiranazy tena hoe raha tsy amin'izay ianao raha tsy amin'izay ianao tsy mba namonjy an'izany hoe 4 mars fety be any Ochoa zay dia ny amin'ity ndray mitoraka ty kosa tena hoe aza manao an'izay tsony fa tena hoe manapa-hevitra zany amin'ny androany mbola tsy tara ho ahy ianao raha zao ianao vao tapa-kevitra satria reo raha nionjikely reo vahoaka reo mbola eo amin'ny Antsimbe andrany daholo zareo tena mbola tsy tara mihitsy ny ianao dia za tena miteny anao mihitsy ny hoe tongava ianao avy mamonjy an'le fety be any Ochoa avy manatina le Ochoa fa ao nge izy ho avy ao nge izy androany
dia tena hoe titako tso izay mbola mampisalasala anao zany fa Ie. vao mijery an'ilay izy eto fotsiny ary ge dia efa mampientanetana Mampientanetana mihitsy mahay tsara fa tonga tsy ampiangonana anazy ngamba tsy haiko tsony zay zavatra hitsango fety moa efa isan-karazany isan-karazany dia tsy haiko tsony zay zavatra hitsango fa za aloha dia mitenanao hoe aneniny anao zany dia niafatsa kely le vahiny za maika nody za maika nody esory mihitsy aloha zany maika ody zany fa tsy tanteraka mihitsy aloha fetiny aososa sy tena Andriamanitra tena marina aneo aty manasanao ty le Andriamanitra tena tsara za maika nody zany fa mbola tena anatina tena fifaliana tanteraka mihitsy sao dia hoe kivikivy anao mety elaela eo amin'ny simy be fa za maika nody zany anao efa hitatsika eto amin'ny sary eto moa zany dia efa somary mikorotakorotana kely le tolo reto tsy hoe mikorotana anatina ady moa zany fa mikorotana amin'ny fandaminana amin'le laharana satria efa fahitatsika ny sary zao dia efa anomboka andeha ho an'ny fikarakarana le rodo be miakatra aty amin'ny fiangonana Aosoa aty Ambohijapeto aty atapona aty reto aonjikely ny Aosoa reto amin'izao fotoana zao sarera hoe mandeha par VP le VP moa hoe vonimpanimpo ainy satria mba toa hoe mba miavaka ao zao ny APF lo zao zany hitatsika amin'ny sary zao manao akanjo maitsomaitso fotsifotsy any lehilahy ngia tena tsara mihitsy tsy hita hoe VP inona fa manao menamena couleur zany tena hoe hita loko isan-karazany toa dia hita daholo manamarika fa ty fety be ty tena entina itenenana vehivavy hoe le patalony reto ka tsy style dia zany atao amin'ny Aosoa tena hoe style misy style daholo na le robe satroka manao satroka rehetrarehetra tena hoe mihaja tanteraka mihitsy ianao anatin'le robe sy le jupe zay tsisy maharasy anazy mihitsy na ianao raha lay tsara mihitsy manao anazy tsy ohatsy le manao pataloha le kôdikôdy be reny rehefa mandeha izay mory izy telo menadany fitafiana ty amin'ny Aosoa fitafian'ny olo masina izay fitafian'ny olo marina tanteraka fa atsika mahafantatra tsara fa hafa ny any ivelany any fitafiana tsy ho teneniko tsony ka dia efa hoe raha tia hitanterina izy ianao dia reony izy ireo natao hoe olo masina kalazana ampaminjehana tanteraka ny tena kalazana zany ao anatin'ny fanomezam-boninahitra tanteraka ny Dadamalala Iavasy Aosoa mbola hitandrozotra efa milahatra moa zany amin'izao ny amin'ny arabe efa maka linina anazy daholo fandaminana tanteraka mihitsy efa hiakatra aty ambony aty amin'ny fiangonana Aosoa ka dia mbola tsy hay hoe aharitra eo amin'ny adiny firy eo amin'ny firy minitra dia endrasantsika foana zay raha fahitako anazy atao aloha dia efa tsy hoe la efa tena tsy ela fiakarana zay ka dia efa ho anomboka izy ty ka dia efa horaikitra ty raha tiry izy ary tena afana dia afana izy ty raha tonga ambony azy satria izao sationany fotsiny zao fiomanana zany hoe tena vonona tanteraka mihitsy hiatrika an'izay fety be Aosoa zay isinina re zany ao ambony tokatranao hoe na izay koa raha tsy mahay hoe inona no atao ato ka dia mba ohatra anareo koa zay fa ny tena marina dia tongavanao aty ambony aty raha ohatra te hijery ho atsika rehetra ao tokatrano ao ka zay re aleo mahita toy zay tatarainy dia ny anany teneniko hoe aleo tsy aleo mahita tsony fa aleo tonga ty mihitsy le mbola le mitazatazany eny marina be mihitsy fanamariananao zay aleo tena tonga aleo tena tonga tsy le mitazatazana fotsiny eny tonga satria am-piangonana tena marina mihitsy zany le raha maheno mieno any an-trano mijery any an-trano ao fotsiny ianao zao tena hoe ery apita misy ery apita atsimo misy tena varatra misy midina makany mizarazara be dia apita anjevana misy apita tsinanana misy ho anareo le tsy mahita sary moa zany dia tena efa arak'izay mihitsy efa mitandavana ny ondry kely reto amin'ny sisiny arabe miandry an'le teny avy any ambasadorany Aosoa sy miandry ny fandaminana miandry an'le fikarana makaty amin'ny fiangonana fanaovana dia be atsy koa araka mbola misy atsany ambany amin'ny mihitsy lalana lavalava mihitsy tena izy daholo mihitsy akaiky ny fokotanko
mbola zay tena misy feno mihitsy misy an'lesam-panana kely mankavy io lesam-panana loatsiny andeha ho any vonelina iny tena hoe mbola feno tena feno raksa tanteraka mihitsy ny olona aty fa na tena hoe mifahitrakisy moa zany fomba fiteny fa retolona tena feno tena feno izy zany le olona leo tadavana ambany be retoko le olo reo efa teo reo fa betsaka loatsaka kokoa le olona dia tsy voaremarika ntsony hoe taiza zaba ny tena place le izy teo satria manko ohatrany hoe lasa nitombo be zany lasa nivetivety kely ange dia nitombo be le olona ary santasasy milala tiana sy président ka zay mihitsy tena efa tena miandro moa zany dia tsara mihitsy raha nita ivelany ao ary tena anatiny tena balika tsara mihitsy ny masoandro anatiny tena mafana ny andro efa hitana any manaova akanjo maivamaivana raha le andro re zay ny everina fa hoe zay indrindra andro ratsy tena vadika le andro tsy mba mivadika ho ratsy ny andro raha mba faly mandray any aotrako raha kosa mono asiana orana am'izao fifaly iny zao zay mihitsy ka eritreretinao am'izany raha hoe any zavatra rehetra manome voninahitsy any aotra daholo satria tonga eto izy tonga eto le nanamboatra anazy ianao koa mba anisany namboary nge ianao dia ianao hoe dia anaiko diso anjara tsy mba ho tonga mba tongavy tena namboarina ianao aza miteny ianao tsy fantatsy zany aosoa zany zay efa mampafantatry zay le tena namorona anao fa tsy ao anaty baiboly le lasaina rehefa hoe jesosy zay le tena namorona anao tongava tia fa manasanao izy androany ary manasanao aosoa tongava mifety be any aosoa androany 4 marsa mbola tsy azo atao hoe mbola azo atao hoe tsy tara ihany ianao raha mbola zao raha mbola akaikikaiky mitongava na dia lavy tsara tongava foana fa mbola tsy diso anjara ianao moto vetivety tsy mbola diso zany anjara rehefa hoe tapa-kevitra ianao mahita ina moa mahita hevitra vetivety ianao atongavanao eo asimby andany satria mbola eo daholo loso zao ny onjike mbola eo daholo vahoaka rehetrarehetra tsy maintsy mahita hevitra ianao nandehananao taxi raha zay mihitsy le teny sansy hoe fahavononanao ny ilaina fa tsy maintsy tonga anao io na mbola any tsaiko hoe any alavitra be any tsy maintsy tonga anao na ozy ianao hoe tsy manana akanjo na hoe mety tsy manana kiraro tsy mitovy an'ireo olona be dia be manatsika ireo mitongava aloha ianao mitongava angy anafa zay ny teny ilaina le fahatongavanao aty satria le teny sy le hafaliana sy le fifaliana ato ny tena hozaraina aminao fa tsy le tsy mijiry le hoe akanjonao hoe mety hoe malotoloto fa mitongava ianao tongava aty amin'ny aosoa le tena manala fahotana ety ambodrapeto io raha zao ianao vao mety mandre sy mamadika vata fahita lavitra sy onjapeo tongava ety satria aosoa anao fety androany ka manasa olona be da be fetiny aosoa zany tena tsy mitovy amin'ny fetifety tsy mitovy tena tsy azo tena hoe tsy azo tsisy anoarana anazy mihitsy fetiny zay koa ny tena anisany tena mampalaza ny aosoa zay fety atao amin'ny aosoa zay tena miavaka tena hoe kuna zany fanatrehany aosoa zany ne tena miavaka zany taiza mbola nisy fety hoe tena le mpamorona ny tonga teo fa fety be any aosoa 4 marsa ihany misy zany hoe tonga eo aosoa manatrika tena hoe atsarana be zany dia anao hoe dia tsy ho avy anao hoe dia tsy ho tonga nefa le namorona anao tonga ety avy any amin'ny lanitra le namonjy anao tonga ety tena hoe le fety zany tena goavana be tsy azo ampitovina fetifety rehetrarehetra efa nale anao tena tsy mitovy na fifalianao na ny zavatra iainanao sy ny zavatra ho tsapanao satria le mpamonjy le namorona anao mihitsy ny aosoa mihitsy no avy anatrika an'le fety ao tena tongava ry zareo fa mbola afaka tonga tsara dia le fety ny aosoa zany tena hoe tena manandanja be le manandanja tena manandanja tena azo anankiray tena lehibe tena manamarika zany ato amin'ny aosoa zay zay ihany tena veriko hoe raha ianao vao miresaka aosoa fotsy anao to dia 4 marsa ny ao an-tsainy olona hoe zay zay le fety be any aosoa 4 marsa ary mbola zay aloha mbola tsy nahita hoe ary mbola tsy nahino hoe fety be any aosoa 4 marsa any ny ady be na korotana hoe tsisy an'izany aty fa hafaliana ny tovozina aty ary zay tonga aty tsisy diso anjara
zay netananay anao hoe mitongava re mba tsy hodiso anjara ianao mba tsy le ho tantarain'ny olona fotsiny de le mangitakitaka fa mitongava ianao de avia aza le mijery fotsiny mihitsy fa tonga de le mandehana mihitsy manantona fa raha mijery fotsiny ianao de mbola ianao raha mbola tsy safidy fa mbola le mijery sady normal be zany le fety normal be ny famononany vorona sy ny akosony sisa de matsiro rehetrarehetra azo vonona am'izao fety zao satria tena goavana be ho any vitany aotra tena hoe lehibe de lehibe na zavatra nataony aotra nandatsahany rany tena hoe namoizany lanitra ny dinany tetya namoizany dadany dinany tetya tena hoe zava-dehibe ry zareo zany fa tena ataovy zava-dehibe ao aminao ihany koa zany fety hoe 4 marsa zany tena zany verenany anarany Aochoa dikan'izay verenany famonjena raha hita amin'ny sary eto moa zany de ny tobilany ambassadeur-ny Aochoa Ziady Aly any hita eto amin'ny sary eto amin'ny afaliana lehibe nitsy na ny zanaky ny avindrindra sy nionjikely Aochoa kopakopatanana be ho any ambassadeur-ny Aochoa nionjikely Aochoa rehetrarehetra tomobila fotsifotsy mitondrina ambassadeur-ny andro ny andrasana zay tsika ry zy telo mianadara hitantsika am'izao sary zao iny ambassadeur-ny Aochoa ny ambassadeur-ny Aochoa de nitaratafika ambassadeur-ny Aochoa tena fafaliana tanteraka mihitsy efa hiakatra ty ambony zany ny dikan'izao ka de aza tara anareo zay mbola mieritreritra hoe andeha atika de jerevy raha mijery ny sary anao de tena mahafinaritra de mahafinaritra tomobila mitandavana miakatra manaraka mahafinaritra de mahafinaritra tokoa satria zahay le fety be ny Aochoa arahana maro arahana ihany koa ny kopakopatsaina sy ny fihetsiketsehana maro samihafa zay vataon'ondro kely era sy tena mahafinaritra tanteraka mihitsy zanatany na ondro kely de efa samy manao an'izay fihetsiketsehana zay daholo satria Aochoa mitanjona am'izay ka de tongava ianareo anotona zay fety be nao satria efa manomboka izy ty efa hiakatra tena manomboka izy fiara maro de manao carnaval mitandavana be fiara maro 4x4 maro fotsifotsy maromaro reto ny hita manaraka ny fiara ambassadeur-ny Aochoa tarihana ambassadeur-ny Aochoa Ziady Aly de mitaritafika lanitra zany hitatsika amin'ny sary zao fa tena fifaliana piraviravona tena petanetana mihitsy ano andraisana ny ambassadeur-ny Aochoa satria izy le tena mpitaritafika lanitra hitatsika am'izany fa izao le hoe fankalazana ny Aochoa zao le hoe any fatongavany Aochoa jerevasika am'izao sary zao de tena hoe maresaka de maresaka ty androany ty ary tena mafana de mafana raha hitatsika amin'ny drone avy aty ambony atya ka de io zany zao ny hatsarany jerevy ny hatsaran'lay endrika kalazantsika ny fetiny Aochoa de satinao fotsiny hitanao amin'ny télé io fa maika akomonao zao ko mahita tya mahita ty ambodrapeto eritreretinao am'izao ny fifaliana eritreretinao zao fitavatony entaniny ianao zany mianadady baiko daholo ny atsika miainga rehetrarehetra fahitana eto aloha zao tokony hoe fa tonga akaikaiky ny fiangonana ato any ambassadeur-ny Aochoa Ziady Aly mitaritafika lanitra efa nionjikely reto manaraka va atao arina zay tena mitandavana de mitandavana tokoa ia
efa tanteraka ny teninao hoe ny nosy ianany lalàna ilay nosy voafety alagana ny saina fanevanao zany zay misy alànanao dalayava malala sy soamanamane manarenaraka ny voalaitra mandrakizay
It's
tsy mafantatra toerana tokony tsara naonairay nindrindreny oso hoe mafantatra ny toerana tamin'ny anaty a ka le maka toerana ny fotsiny nareo ny ankizy kely rehefa anatakerevinarita ohatry amizay ary anaty sale misy peretra roany amina ny ankizy lehibe misy peretra roany amina ny ankizy lehibe ary tsy misy mahazo ny voatavavady tsy misy mahazo ny voatavavady ny ankizy voarara voatavavady ary eo mpiavana vavady eo taneo a dia mandrara ny fivoany ankizy a na inona na antony na inona antony iteza tsy azo atao mamoaka ankizy ny ankizy kely rehefa zany takatra ny ambony any ary ny toerana tsisy olona zany dia azo any tsara indroky kely mihosoa ery amin'ny sisilery
ankizy kely ny ankizy kely etarehetra ena ny ankizy kely etarehetra zany a tsy efanivavaka tato efatrano zay na vahiny kefa soatananambatisa aza petraka mitsokekinareo ny ankizy fa lasa mivato ena efa somakaretaky izy ny ankizy kely tsy mahasaraka eotrany izy tsy misy miakina aminao zay any tsy mihetsika zay zany ampianaiky namamasoko izy zay teny zay farazanaka vahiny fitokany vatsika era ka tiany tsy samay azy mbola tezaina na trotrony izy dia tsy mihetsika eo fotony hoe efa olodehibe tsy mety raha tsatsany fotony hoe izy efa misanaka fa milalao lery any fa mandeha lery any da loto da tsy bana toerana ana trotroy rehefa tsy trotrony izy zany dia afaka mandeha rery rehefa dosaela lena maraparivandea trinena kely le plasy manaraka dia manamina mbola misy plasy manaraka dia mba tsisy natabataba fa io zany sisany miteny eo miteny eo so iza sisy miteny tsony fasangena fandamina mpendraiky mpendraiky io sisa mahazo miteny eny dia miteny eo soa tsisy miteny tsony manavavita fandamina sasana anakorotana ny fivirina maso
efa misy tsatsanganareo dia manao plasy kosa izy rehefa misy tsatsanganareo dia aveo dia alefana fotsiny eny araka alefa anteneko dia mitsangana mitokotrandro efa misy velona akekiny eo maondry kely tsy mandeha normalina rehefa tsy mena zany teny zany mifankatoavana ny teniteny ihany mivavolombela garoeo anaty lanitra zay tsy fihinanareo an'izany dia mididy efa tena tsy hohaninareo le mahita vahinareo mitsangana kekinareo nefa nareo fa ato irozanareo pelaka eo io tsy etoko ny natuliary anao na fianatsoa fa rehefa ondrikely anao dia tsy misy hoe tuliary iny na fianaratsoa na taminarivo rehefa ondrikely dia ondrikely daholo karaha mahita vahiny mitsanga anao keky anao dia mitsanga anao dia kan'izay eny ve kaiza vahiny tsy mitsanga ekay anao safandanona zay araka ny teneniko eo rehefa tsy misy toerana tsony fiatsitsina miaby dia renitoerina makery fa rery fa any mbola malalaka mety dia mampidirinay ny raha zany sy mbola mivelana izy lakilatsika mafinona kely rehefa reny labasy mafariny mafinona kely
tsisy mankaty tsony efa tio tsisy mankaty tsony fa tsy volona
Kita kena dia boleh sisa dini. Sembeli cuma dia. Hah? Ada dalam doa ini juga. Dalam doa kan? Manareo farosany le mpanala mitezaka reny amin'ny place reny mena seza voatokany reny satria malakilaky nareo vetivety palesta mety ao dia misy ohatrany termosy dia miaraka amin'ny viva dia misy telefona ao anatiny ao ao anatina kely any pasteranesi da pasteraneta izy zay tikiato izy ty zany misy entana very tsy tany tompony iny moa zany aolokony zany tokony anarinany namna dolo venary isany tsy andany tany eky sy namina fotsy lamina milamina be kikikika be eo aneo soava
Ausay. Tsara nama ni amulana pavka sayo. Amulun pavka naka tsara. Sajo tsy maheno tsy naovona. Ausay na kiza. Kita kwa di live jadi sisi ya jangan sampai mana swasta di pandiri lima setengah dia di sisi mana bicara swasta ya swasta berusaha dulu dia cuma bicara swasta jangan lalu kita boleh lari jadi jangan kita baru macam kita nawin dia pun suatu desa yang jasa, memang cerita itu, seti beli usman, seti mana lucu ni usman, betul nak lucu ni sekarang aku pada beli pada desa tu mana tu sahaja. Saya amat sedap agak makan itu. Jadi famani cerita yang fauli nama jual asal itu bisa saja. Ini pun mesti dia suatu, sesuatu. Semua Saran dari itu kita wani uswa pun boleh mian kita dulu. Hai, cici cara dikit nova. Rumah apa cara dari sambilan. Dunia klise. Tidak tetapi sebenarnya kita cari dari semua dari orang yang boleh ni studio an semua dari guna tu lu guna mamula kapa itu ni usman tu so sekian tawaki dia tidak kalah saja bingunat saya tahu sih. Apa saja? Jadi kecil saja itu saja. Anda nak pun suatu jenis. So sini nanti kita nama ya, ni mana apa? Pasti cari bagi sudah tapi soalnya sebelum anda pun suatu jenis. Jadi cuma di suatu. Saya lepas berarti pulang lagi balik ni. Lani yang fitnya tu ni dulu. Atau ni tidak ni usman. Akan asal dia usman itu nak pamun dia asal mana dia. Habis sampai farakan dia jangan. Kita farakan dia usman tidak sih. Di sana dari dia faham fitan terwa. Arab tu usman sih itu kita nak dia faham itu. Di sana dia begitu. Dia nak usman sih. Nah ini. Nami akan naksa. Jadi pemerakan dia ni, semis tu berlaku. Nama ni naksa. Dia betul-betul naksa. Nama ini jelas. Sekian lagi orang naksa. Dia masuk begitu. Baik. Kami langsung orang jadi faham sini ni, kalau rasa sama ayah usman kalau ini, cara dari usman yang ada di sini nas isa rumah
kina daholo mihitsy anao tsy misy teteny intsony nangia satria